Mipetraka ny rano dia tsy maintsy ho tafita fa akaiky Mpamonjy ahy. Mbola azonao atao hijery an'i Jesosy any an-drahoninahitra amin'ny fifaliana. Mbola azonao atao. Tsy fantatro rahoviana izy no tonga, fa fantatro fa efa akaiky izany. Mbola azonao atao na mpamono olona ary ianao, na mpamono olona Kiriny ary ianao. Mbola azonao atao izany. Mbola azonao atao ny tonga any an-danitra. Mbola azonao. Jereo ny lokony ry tanimbary ry Tarafin'ny masoandro milentiky Mahereza ianao hatraka ho milo Mibanjino ny hatsaran'ilay Tsitoha Ao anatin'ny mafy no asehony anao ny halehiben'ny voninahiny. Alléluia. Ah, fifaliana indray ny arahana antsika rehetrarehetra androany. Manoana ny fiadanan'ny Tompo aho. Ho aminao sy ny ankohonanao, antsika rehetrarehetra mpanaraka an'izao fandaharana vavaka en direct irahanao amin'ny Aky Radio, fandaharana Andramoka Izaho izay mivady izay miandraikitra an'izao fandaharana izao dia faly miarahaba antsika rehetra isika ao amin'ny groupe Vavaka fiambenana ao amin'ny groupe izay maharesy an. Sy tsika rehetra izay tonga eto androany dia faly izay miaraka aminareo. Tonona ny fiadanan'ny Tompo, ny fahasoavan'Andriamanitra, ny fahatsaran'Andriamanitra, ny fitahian'Andriamanitra hirotsaka amintsika tsirairay avy. Ny kasik'Andriamanitra tena momba antsika amin'ity androany ity. Izay manokana ry havana tao anatin'ny commencement izay an teo. Ary anisan'ny antony mahataratara ny fanombohantsika satria dia tena mamy izany fiarahana tao anatin'ny commencement izany ary tena nahatsapanay mihitsy kasika Andriamanitra, nahatsapanay hery. Dia mino koa fa tonga eto ianao androany an, tsy ho diso anjara amin'izany tsika ry havana. Tonga eto ianao hitady an'Andriamanitra dia hahita an'Andriamanitra ianao. Tonga eto ianao ry havana. Mangetaheta an'Andriamanitra dia omen'Andriamanitra loharano ianao. Satria izay rehetra mitady dia hahita, izay rehetra mandondona dia ho vohana, izay rehetra miantso dia ho valiana ry havana. Ka raha tonga eto ianao androany ry havana malala, Andriamanitra no tadiavinao eto dia Izy no hitanao eto. Faly izay miaraka aminareo. Izay ry havana manao izao fandaharana izao satria izay mahatsapa foana ary tena te hizara aminao foana izay ny fahatsaran'Andriamanitra. Iainanay izany dia tianay zaraina. Tsapanay izany dia tianay mba ho tsapanao, ry havana malala. Tonga eo aminay izany dia tianay mba ho tonga eo aminao. Aleloia. Ary izany ny anton'izao fotoana izao, ry havana. Tsy tianay ho tazominay ho anay irery, tsy tianay ho izay irery ny hahatsapa an'izany hoe tahaky ny ahoana izany fiainana miaraka amin'Andriamanitra, tahaky ny ahoana izany ianao miditra ao anatina tontolo anankiray, tontolo tena miavaka. Tontolo tena tsisy ifandraisany amin'ity izao tontolo izao ity mihitsy ry havana malala a! Tontolo mahafinaritra, tsy ahainoanao afa-tsy teny mamy, tsy aharenesanao ry havana malala afa-tsy fifaliana, tsy ahatsapanao afa-tsy fiadanana. Ao anatin'izany tontolo izany no itondrana anao. Ao anatin'ity fotoam-bavaka ity, mety sambany ianao vao miaraka aminay eto. Arahabaina manokana ianao. Hiara-hiaina amin'izany tsika androany. Hiara-hiditra ao anatin'izany tsika androany. Hiara-hisotro an'izany loharano izany tsika androany. Aleloia. Raha tonga eto ianao dia aza mieritreritra fa kisendrasendra ny anarahanao an'ity fotoam-bavaka ity. Fa Andriamanitra mamangy anao. Andriamanitra mandalo eo amin'ny fiainanao. Jesosy Kristy Tompo mandalo eo amin'ny tontolo misy anao androany. Izany ny anton'izao fandaharana izao. Miarahaba anao manokana raha tonga eto tsika rehetra rehetra. Notantanan'Andriamanitra ianao. Tadidio ry havana fa ny fahatratraranao aty andro androany ity dia tahaka ny hoe tanan'Andriamanitra namoaka anao indray nisintona anao nivoaka avy tao anaty. Avy teny amin'izao tontolo izao teny. Nandeha teny tsika ry havana. Namakivaky. Lalana lavitra tsy fantatro mety nahavita firy kilometatra ianao nandritra izay herinandro izay. Tsy fantatro ry havana. Taiza daholo ny tany mety tonga anao, taiza ny toerana mety nalehanao, inona ny zavatra mety nataonao. Fa ny zavatra mahafinaritra dia izao tonga eto ianao androany. Tonga eto tsika rehetra rehetra naverin'Andriamanitra eto indray tsika androany. Nangonin'Andriamanitra ho eto indray tsika androany satria manan-javatra ho tenenina anao Andriamanitra. Manana teny ambara Andriamanitra. Manana fahasoavana ho zaraina Andriamanitra. Ianao no anisan'ny handray amin'izany raha mino ianao. Ianao no anisan'ny hibata an'izany androany. Raha manaiky ianao hiditra eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ry havana. Tahaka ny hoe miditra any anatina fanasana anankiray ianao. Nomena anao ny invitation. Dia tonga ny fotoana tongavanao eo. Efa misy anjara ho anao aho. Ianao rehefa mamonjy mariazy havana, mamonjy fety ianao. Rehefa naharay an'iny fanasana iny ianao dia fantaro fa misy anjara voaomana ho anao ao izay. Misy zavatra efa ampy anao ao izay. Misy zavatra efa voakarakara ho anao ao izay. Aleloia. Tsy surprise intsony ianao raha tonga ao. Raha tonga ao amin'ilay fanasana ianao, tsy hiteny aminao mihitsy ilay olona tonga ao hoe maninona aty ianao. Tsisy fitoerana ho anao ato. Tsisy anjara ho anao ato. Tsia ry havana. Fa ny olona nandray an'izany fanasana izany rehefa tonga eo amin'izany toerana izany, efa voasoratra eo ny anarany. Miditra fotsiny sisa ny ataony, mandray toerana ny ataony, dia rehefa tonga eo amin'izany toerana izany izy dia rosoana azy ny sahaza ho azy. Rosoana azy eo ambony latabatra ny anjarany, mihinana am-pifaliana. Haleloia! Satria olona nasaina ry havana androany. Nanasa anao Andriamanitra tamin'iny herinandro iny. Nanome invitation anao Andriamanitra talohan'ity fotoana ity. Tonga eto ianao androany. Ao anatin'ny latabatra, eo ambony latabatra boriborin'Andriamanitra ianao amin'izao fotoana izao. Ao anatin'ilay efitrano anankiray natokana ho an'ny olona voasa ianao. Haleloia. Aza misalasala mihinana. Aza misalasala misotro. Fa natao anao izany fahasoavana izany androany. Manana anjara hozaraina amintsika rehetra rehetra Jehovah. Tsy lany hamamiana Andriamanitra. Mandrakizay ny famindram-pony. Lehibe sy mahagaga ny heriny. Haleloia. Fahasoavana manampy fahasoavana ny eo amin'Andriamanitra. Tsy laninao izany ry havana. Amin'ny fotoana ianao tonga ao, tsy miala eo ianao raha tsy voky ry havana malala. Ho noana indray ianao rahampitso, miverina ao indray ianao, hamoky indray. Hamoky anao indray Andriamanitra. Tia anao Jesosy. Teneno mihitsy androany hoe Jesosy aho miditra eo amin'ny fanasana anao aho androany. Hamoky ny kiboko aho. Hamoky ny fanahiko aho. Haleloia. Vokiso amin'ny teninao aho Jesosy ah. Vokiso amin'ny kasikao aho Fanahy Masina. Afaho ny hetahetako. Jesosy ah. Tonga eto izay androany Jesosy. Tany amin'ny toerana maro samihafa. Samy manana ny toerana misy anazy eto amin'izao fotoana izao. Misy aminay eto Jesosy harenay mihitsy ny tamin'ny maraina. Ao anatina efitrano faran'izay kely. Ao no mihaino téléphone. Mametraka écouteur amin'ny sofiny Jesosy a. Mitady anao any anatin'izany efitrano kely dia kely izany. Andriamanitro. Tahaka ilay lehilahy anankiray Samaritana Jesosy a. Efa nohamarininao sahady izany olona izany satria mangetaheta. Nitondra am-bavaka mihitsy mba ho afaka hanaraka fotoam-bavaka androany. Satria mila entina am-bavaka izany. Satria tsy mora ny tonga eo amin'izany fanatrehanao izany Jesosy malala. Tsy ny olona rehetra no tonga eo fa izay mangetaheta Jesosy a. Maro ny olona nitondra am-bavaka mihitsy androany mba hanana connexion Jesosy a. Afaka hanaraka fotoam-bavaka. Maro ny olona nitondra am-bavaka androany Jesosy mba hanana fotoana afahana manaraka fotoam-bavaka satria be dia be ny asa aman-draharaha tokony atao Jesosy a. Betsaka. Betsaka ny sakantsakana. Fa isaorana Ianao nefa Andriamanitra fa tonga eto ihany izay androany satria ny tena marina Jesosy izahay mitondra vavaka teo eto fa Ianao mihitsy no koa tena mangetaheta te hahita anay. Ianao mihitsy koa tena maniry haleloia hahita anay eto androany. Jesosy ah. Misaotra anao zahay. Mankasitraka ny fahasoavanao zay Jesosy. Mankasitraka ny amin'ny fitiavanao. Mankasitraka ny amin'ny zavatra rehetra ataonao eo amin'ny fiainanay Jesosy. Fa tsara ianao. Tsara ianao. Lehibe ianao Andriamanitra. Tsy takatry ny saina ny fahasoavanao. Tsy takatry ny sainay ny fahalehibiazanao. Tompo ô, indray izay tonga eto an-drano mangataka ny famindram-ponao izay tsirairay avy. Miantsoantso tahaka ny Bartimeo jamba izay Jesosy. Miantsoantso Anao. Fantatray fa mandalo eto Ianao androany ary tsy avelanay handalo fotsiny izany. Fa iantsoantsonay Anao itenenanay manao hoe, Ry Jesosy Zanak'i Davida ô, mamindrà fo aminay. Mila hamindrana fo izay Jesosy a. Te hahita Anao izay. Tianay mba hijanona koa ianao androany hitodika hijery an'i Bartimeo. Jesosy a, mijanona ianao androany. Jereo ny Bartimeo kelinao rehetrarehetra eto Jesosy. Manana karazana fahajambana ange izay Andriamanitra e. Jamba mihitsy ange Jesosy ny masonay eto amin'ity izao tontolo izao ity. Mitsapatsapana anaty maizina, tsy mahita na inona na inona Andriamanitra. Feno Bartimeo kelinao eto Jesosy a. Fa miandrandra anao, miantsoantso ny anaranao. Haleloia. Tianay mba hijanona ianao androany. Hiteny manao aminay antsoy le jamba. Satria tianao zavatra eo amin'ny fiainan'ireto olona ireto ianao. Mijanona Jesosy a. Fa zay hiantso anao, zay ety an-trano anao. Vonona izay hanary ny akanjom-pahalotoana rehetrarehetra. Hanary ny fitafiana maloto rehetrarehetra nahafantarana anao hatramin'izay Jesosy. Fa hanatona anao izay androany. Jesosy a, tianay mba hampahiratina ny masonay. Tianay mba hampahiratina ny fahatsambanana izy teo aminay. Tianay mba hazava amin'izay ny andro anay Jesosy malala. Misy olona eto Andriamanitra tena niaina tanaty haizina nandritry ny taona maro. Fa tonga eto izy androany. Andriamanitra miantso ny anaranao izany olona izany. Ary raha miantso izany olona izany dia hamaly ianao. Jesosy a, hanontany anay ianao androany hoe inona no tianao ataoko aminao. Aleloia. Satria dia tena izany mihitsy ianao Jesosy a. Tsy mahataty mahita anay ange ianao Jesosy e. Hoe miantsoantso anay, miantsoantso anao nefa tsy hanao n'inon'inona ianao. Androany karazana fahajambana eto Jesosy. Miala avokoa ny karazana fahamaizinana rehetra eto. Andriamanitro, satria eto ianao. Satria eto ny mpanazava anay. Satria eto ny masoandronay. Manome tara-pahazavana ho an'ny isan-tokantrano sy isam-batan'olona. Manome tara-pahazavana ho an'izay rehetra maizina androany Jesosy ah. Eto ianao matoky an'izany izahay. Mino an'izany amin'ny fonay rehetra izahay Jesosy. Fa eto ny fanatrehanao amin'izao fotoana izao. Renay any anatin'ny fonay. Tsapanay any anatinay any. Fa eto ianao Jesosy. Ry havana malala, afaka mandohalika mihitsy ianao amin'izao fotoana izao. Afaka mandohalika ianao. Teneno hoe ampahirato aho Jesosy ah. Mety maizina ny fiainan-tokantranonao ry havana. Korontana lava. Teneno hoe hazavao ny tokantranoko Jesosy. Maizina ny fahasalamanao. Tsy mety salama mihitsy ianao. Teneno hoe Jesosy andefaso ilay tara-pahazavana ny fahasalamako. Dia hazava amin'izay Jesosy ah. Mety maizina mihitsy ry havana malala ny fiainanao ara-bola. Tena mikatso mihitsy. Fa androany afaka miteny anao hoe Jesosy, andefaso tara-pahazavana ny asako. Fiainana ara-bolako Jesosy hazavao amin'izay. Afaka miteny an'izany ianao androany. Malalaka ianao eo amin'Andriamanitra ry havana. Afaka lazainao izay tianao. Fa vonona hihaino anao Andriamanitra amin'ity androany ity. Izany no hahatongavantsika eto. Tsy mandany andro tsika eto ry havana. Tsy manao kilalao tsika eto ry havana malala fa mitady an'Andriamanitra. tsika eto. Teneno mihitsy ny anatin'ny fonao androany. Hamposeho anatrehan'Andriamanitra fa mihaino anao Izy amin'ity androany ity. Manongilana ny sofiny Izy amin'ity androany ity. Mihaino anao Izy. Aleloia. Misaotra Jesosy. Sambatra izay manana anao Jesosy. Fantatro fa eto ianao. Fantatro fa manatrika anay eto ianao. Fantatro Jesosy fa tsy mba misy teny anankiray eto ka tsy ho renesinao Andriamanitra. Satria dia tena eto ianao. Fantaro ry havana fa eo akaikinao eo Jesosy. Tsy lavitra anao Izy. Tsy lavitra anao Izy. Eo anilanao eo Izy amin'izao fotoana izao. Eo akaikinao eo Izy amin'izao fotoana izao. Misaotra anao aho Jesosy. Afaka misaotra an'Andriamanitra tsika androany. Afaka miteny tsika androany hoe Jesosy a. Za mankasitraka anao. Eo akaikinao eo Andriamanitra ry havana. Aza maka lavitra be ianao. Aza mieritreritra ny hoe Jesosy a inona no ataoko hihaonako aminao. Fa asandrato fotsiny ny feo anao androany. Teneno hoe Jesosy a, ilaiko ny fanatrehanao, ilaiko ny fanatrehanao, ilaiko ny fanatrehanao. Hiran'izany amin'ny fontsika rehetra mihitsy isika androany hoe Jesosy a, ilaiko ny fanatrehanao, aleloia. Ataontsika amin'ny fontsika rehetra izany androany. Amen Jesosy. Rehefa mitalondrika ny fanahiko, rehefa tojo alahelo aho, dia mitoetra eo ambany elatry ny Tsitoha, satria eo no mahatsara ahy. Ilaiko ny fanetrehanao, Fanahy Masina ô, avia. Ilaiko ny fanatrehanao, Fanahy Masina ô, avia. Avia, avia, Antsika hiantsoantso androany. Fanahy ô. Fanatrehanay Fanahy Masina famelanao. Avia, avia, Ilaiko ny fanatrehanao Jesosy. avia Fanahy ô. Ilay tenintsika androany ilaiko ny fanatrehanao Fanahy Masina. Ilaiko ny fanatrehanao. Fanahy Masina ô avia midina ato Fanahy anatiko. Masina ô avia. Ilaiko ny fanatrehanao. Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô avia. Anilanao Anilanao antsika. antsika. Manana anao mampahery Atolotro anao ny foko Raiso ambavy tokoa Anilanao aho tsy irery Miala tsiny an, tapatapaka ilay hira. Ialana tsiny tsy avy aminay fa noho ny connexion an. Noho ny connexion dia tapaka ilay hira teo an. Ataontsika hivavaka, ataontsika vavaka fotsiny izany hira izany androany. Avelantsika handeha eo io tononkira io an. Ataontsika hivavaka, teneno hoe ilaiko ny fanatrehanao Fanahy Masina androany. Na dia tsy vitantsika hatramin'ny farany ary izay hira izay an, dia ialana tsiny ny amin'ny connexion. Ataontsika hivavaka dia teneno hoe Jesosy a. Ilaiko ny fanatrehanao. Ilaiko ny fanatrehanao. Ny mitoetra ambany elatrao Jesosy a. Eo ny mahatsara anay. Maneke ianao androany hiditra ny havana malala. Hiditra amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao. Hiditra amin'ny tontolon'Andriamanitra ianao. Raha manaiky ianao androany, avoay any ivelany avokoa izay rehetra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Avoay any ivelany. Aza entinao miditra ao ny akanjo maloto. Aza entinao miditra ao ry havana. Izay zavatra rehetra rehetra mety mety tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra eo aminao. Aza entinao miditra eo. Rehefa handeha fanasana ianao, miomana tsara ianao. Manao akanjo tsara ianao. Manome voninahitra ilay tompom-pety ianao. Dia miditra ao ianao tsy akanjo. akanjo maloto no entinao mandeha mamonjy mariazy, tsy akanjo maloto ry havana, na akanjo tsy mipasoka no entinao miditra ao anatina fanasana, fa miomana tsara ianao, satria omenao voninahitra ilay olona manasa anao androany. Ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra ataonao androany dia izao. Ianao miditra ao anatin'ny tontolony. Manary ny zavatra rehetra rehetra sy ny fahalotoana rehetra. Ny tsy fahamendrehana sy ny kitoatoa rehetra rehetra any ivelany. Avelanao hijanona any. Fa ianao miditra ao anatin'ny tontolo misy an'Andriamanitra androany. Haleloia. Jesosy a, misaotra anao izay. Jesosy a, mankasitraka anao. Fa fantatro fa eto ianao. Fantatro Andriamanitra. Fa mandray an-tanana ny momba anay ianao amin'izao fotoana izao. Mandray an-tanana ny momba anay ianao Jesosy a. Mandray an-tanana. Eny na dia ny fitarainana ianao Jesosy a. Fantatro Andriamanitra fa izao fotoana laninay mivavaka eto izao Andriamanitra. Tsy very maina izao Jesosy. Tsy very maina izao Jesosy a. Fa fotoana Tena andraisana hery ao aminao. Fotoana Jesosy a. Hijerenao manokana ny fiainanay Jesosy a. Misaotra anao aho Tompo. Mankasitraka Jesosy. Amen. Ry havana malala. Tia anao Jesosy. Raha misy olona tonga eto mety mety efa ela mihitsy izany olona izany nefa nitady valim-bavaka, mety efa ela mihitsy izany olona izany no naniry mba ho afaka. Fa androany ry havana malala, aza kivy ianao, aleloia. Aza kivy ianao fa manana lalana ho anao Jesosy androany. Manana lalana omena anao Andriamanitra androany. Manana lalana hitondrana anao Andriamanitra androany. Hevitra hitondra fiadanana. Hevitra hitondra fiadanana fa tsy loza ry havana. Hevitra hitondra fahasambarana eo amin'ny fiainanao. Aza mieritreritra ianao hoe za ve Andriamanitra mba mivavaka ihany? Za ve Andriamanitra mba efa voviana nanompo anao? Za ve Andriamanitra efa miari-tory? Za ve Andriamanitra efa ataoko ny zavatra rehetra? Fa androany, aleloia, ataontsika hiteny hoe Manana lalana heverana anah ianao Jesosy a. Ataontsika izany hira izany androany. Fantaro ry havana fa manana hevitra heverana anao Jesosy. Nahoana no milofika ianao? Tomany sy ontsa lava izaho. Angamba olon-tiana no nandao. Mangirifiry ny ratra ao anatinao. Mangirifiry ny ratra anatinao. Mety tsy zaka Tsy mihitsy zaka ina. ny fahorianao. Maizina ny manodidina anao. Maizina ny manodidina anao. Zay jerena. Zay jerena. Maneso avokoa. Toa maneso avokoa. Ny tontolo. Ny tontolo mirodana. Fantaro androany. Fa Andriamanitra Manana dia lalana. manana lalana. Sy drafitra Sy tsara. drafitra tsara nomaniny ho anao. Ka na dia mafy aza ny fitrangan'izany, azo antoka ny fitondrany. Mitraka ianao. Mitraka ianao. Andradrao ny masoandro. Andradrao ny masonao. Antsoy Jesosy ry havana malala. Antsoy Jesosy fa Hamaly anao Izy. hamaly anao. Antsoy aho Izy. Antsoy aho Izy. Amin'ny andro fahoriana. fahoriana. Te hamonjy anao aho. Te Tena hamonjy hamonjy anao mihitsy. anah, hamonjy anah. Atanjaho ny saina. Atanjaho ny saina. Matokia. Matokia. Ekeo fotsiny ny fitondrany. Ekeo ny fitondrana. Ny Tompo anah. Ary ny fery sitrapo. Ary ireo fery sitrapo. Andriamanitra tsy hametrana. Angamba Andriamanitra Manana dia lalana. manana lalana. Sy drafitra tsara. Sy drafitra tsara. Ampy anao. Alléluia. Na dia mafy aza. Na dia mafy aza. Ny fitrangan'ny zandry havana malala. Andriamanitra Tsy hamelona. Alléluia. Miara hitenintsika hoe. Andriamanitra Tena mihitsy manana lalana ho an'ny fiainako ianao Jesosy a. sy drafitra tsara. Alléluia. No Mario anao. Na dia mafy aza. Na dia mafy aza ny fitrangan'izany. Alléluia. Amen Jesosy. Ry havana malala, tena tia anao ange Jesosy e. Aza mieritreritra ianao hoe mafy be izao mitranga amiko izao. Fa ny lalovanay koa ry havana tsy mora fa izao. Ankehitriny izay misaotra an'Andriamanitra dia miteny hoe kay Andriamanitra, tsy ratsy no nitondranao ny fiainanay. Hay kay nitondra fiadanana fa tsy loza. Haleloia. Ry havana, nalefan'Andriamanitra ianao namakivaky an'iny herinandro iny. Nalefan'Andriamanitra ianao nanomboka ny alahady. Nandeha teny ianao, tonga ny andro androany. Tonga eo anatrehan'i Jesosy ianao androany. Manontany anao Jesosy hoe nisy nahory anao va? Nisy nahory anao va? Raha namakivaky an'iny herinandro iny ianao, nanomboka alahady, ekena. Mety nandalo ady ianao, ekena. Mety nisy zavatra tokoa ry havana natrehanao. Fa ny fanontaniana mipetraka androany, namela rery anao ve Andriamanitra? Nisy nahory anao ve? Nisy zavatra tena nahory anao mafy mihitsy ve? Hiteny ve ianao fa ianao no tena nijaly indrindra teto amin'ity izao tontolo izao ity tamin'iny herinandro iny ry havana? Tsia ry havana malala. Ny mpianatra dia namaly teo no eo hoe tsisy Jesosy a. Tsisy nahory anay. Nandeha teny ireny mpianatra ireny, ny 70 lahy ry havana malala, rehefa nirahan'i Jesosy. Azo antoka fa nandalo ady. Azo antoka fa nisy zavatra mihitsy natrehany. Mety natrehany ny fanenjehana. Natrehany ny fanilikilihana. Mety nisy ny teny raha tsy azo teny teny an-dalana teny. Fa ny zavatra azon'ny mpianatra notenenina dia izao, tsisy nahory anay. Haleloia. Tonga eto ianao androany. Nisy nahory anao ve? Andao tsika hiteny ry havana, tsy misy Jesosy a. Nampandresen'Andriamanitra tamin'ny ady ianao. Nisakafo tsara ianao. Ry havana malala, rehefa tena dinihana ny fiainanao, tsy ory ianao. Indraindray tsika vesaran'ny devoly zavatra ao anatin'ny saintsika ao dia mieritreritra hoe za tena mijaly a, fa tsy ry havana, ianao tsy mijaly. Alléluia. Satria ianao manan-karena ianao. Manana harena ianao. Ny harenanao ry havana, tsy harenan'ireo milliardaires rehetrarehetra izay mety ho faty rahampitso, ho potika rahampitso, fa harena tsy mety maty. Harena mandrakizay, harena miavaka, aleloia. Ataontsika hiteny hoe Jesosy a, misaotra anao aho fa harena sy fananana ianao. Ataontsika amin'ny fontsika rehetra mihitsy izany hira izany. Tena hitenintsika mba manana an'iza moa izay Jesosy? Manana an'iza? Fa manana anao anie izay Jesosy e. Harena sy fananana izy, aleloia. Ianao Jesosy Ianao Jesosy ny mpanasitrana. Mpanasitrana. Jesosy. Na tsy anafenako ny aretiko. Ny fahotana izay mangetsa. Mety misy olona tena mbola voafatotra mihitsy. Izany mampisaraka anao amin'Andriamanitra. Fa androany, teneno androany i Jesosy aho. Vonona hiala amin'izany ilay fanompoanao aho. Hanolotena ho anao aho Jesosy. Hamasino amin'izay aho Jesosy. Ato anatin'ny teti-tanana aho androany. Hamasino amin'ny endrika anao. Mba ho voninahitra aho, aleloia. Izao fanoloran-tenako izao Jesosy aho. Ampio anay hifikitra aminao e. Zavelako ianao. Aleloia. Ary tsy manana tanako e. Mitongy aminao mihitsy androany Jesosy aho. Harena sy fananako ianao. Fa manana an'iza moa izay rehetra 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 Jesosy a? Tsy manana an'iza n'iza ho an'izay 44 mianadahy Jesosy ô! Fa manana anao e! Haleloia! Matoa nitoraka aminao. Haleloia! Jesosy. Mitondra anao miantoraka amin'Andriamanitra ry havana malala izao fotoana izao aho. Izay androany tena manentana anao mihitsy hoe miantoraha ianao amin'Andriamanitra. Efa niantoraka tamin'ny zavatra hafa ianao hatramin'izay. Efa nitodika tamin'ny zavatra be dia be ianao hatramin'izay ry havana. Fa tsy nahavahaolana anao ny havana. Tsy nahavahaolana anao ry havana. Izay rehetra nalehanao fandroany, matoa ianao tonga eto, dia ho entina ianao androany. Ho entina ianao androany. Hiatoraka amin'Andriamanitra ianao. Hitodika amin'Andriamanitra ianao. Ry havana malala. Teneno androany hoe Jesosy ah, harena sy fananako ianao. Jesosy ah, efa hitako ny zavatra rehetra rehetra. Fa androany aho mahita anao. Tena tsapako fa kay ao aminao no tena misy ny fananana. Hay ao aminao no misy ny harena. Hay ao aminao ny Aleloia. Tianay ianao mba hiaina an'izany zavatra izany ry havana. Tianay ianao mba ho tonga ao anatin'izany. Mba hahatsapa an'izany hoe tsy ny sombintsombiny no tsapanao fa izay rehetra mihitsy ry havana malala. Jesosy rehefa nanome antsika fiadanana dia izy tsy niteny hoe ny ampahany kely amin'ny fiadanako no omeko anao. Ny antsasany na ny ampahefany Fa niteny izy hoe ny fiadanako, ny fiadanako no avelako ho anareo. Izay rehetra rehetra tao anatin'i Jesosy no avelany ho anao. Za te hiteny aminao androany. Tena tia anao Jesosy ry havana. Te hanome anao an'izany fiadanana izany izy. Te hanome anao an'izany fitsaharana izany izy. Fa izay rehetra mitady androany dia hahita. Izay rehetra mangetaheta androany dia omena. Aleloia. Ataontsika hanao an'ity hira ity hoe Jesosy a. Fanantenako indray mbola hiaraka aminao. Ho avy ny fotoana ry havana malala. Tsy ho nofinofy intsony izany tsika hahita an'i Jesosy izany. Fa tena hitenintsika hoe Jesosy a. Tena manantena aho fa hahita anao indray androany. Aleloia. Ataontsika amin'ny fontsika rehetra izany hira izany hoe Mbola mijoro aho androany Jesosy satria za mino anao ako satria za matoky anao ako. Aleloia. Ataontsika amin'ny fontsika rehetra hoe. androany Jesosy. Amen. Ny finoako anao Tompo Mampijoro ahy. Mampijoro ahy. Mba tsy voahozongozona Mira fakam-panahy. Finoako anao. Finoako anao Tompo Finoako anao Jesosy. Finoako anao Finoako anao no mbola mampijoro ahy Jesosy. Mampijoro ahy. Amen. Mifoha maraina aho, mivavaka aminao. Androany izay mbola ametraka ny fiainana eo Ametraka am-pelatananao ny Jesosy. fiainako am-pelatananao. Havaozina indray androany. Havaoziko Ny fiainam-panahinay ahafahanay mifandray aminao. Alléluia. Fahaizanao Jesosy. miantra foana ahy. Fanantenana Jesosy. Fanantenana Miaraka aminao izay indray androany Jesosy. miaraka Amen. Fanantenako ny honenanao. Fanantenako ny honenanao. Antsika rehetra androany ary tena tsy izaho intsony no velona. Fa Kristy no velona ato anatiko e. Ato anatiko. Alléluia. Fenoy ny fitiavanao izay Jesosy fa zany ange no ngeza indrindra Jesosy e. Fa fitiavana Zany ny ahafahanay mijoro. no ambony indrindra. Zany ny ahafahanay mandroso. Amen Io Jesosy. fitiavana Tompo no mampandefitra ahy ka mampitony ny hambom-poko. Fitiavana Tompo no ambony indrindra. Miara-hira mafy tsika fanantenana. Fanantenana Amen Jesosy. Miaraka aminao. miaraka tena niara-nihira mafy an'izany tsika androany hoe tsy za tsy olombelona. Zany havana nisy fotoana ako nahita publication anankiray mialohan'ny handefasantsika an'ity hira ity an, dia hitantara kely zavatra aminao ako. Nahita publication aho dia izay zavatra tsy indray mandeha fa miverimberina matetika izay zavatra izay. Mitantara momba ny helo. Dia za moa tsika tsy miteny hoe maninona. Fa nisy fotoana fotsiny aho nahita an'izay publication izao dia izao ilay izy hoe mibebaha ianao hozy izy. Fa mamay anie izany any amin'ny helo izany e. Mandoro anie izany afo izany e. Ianao aza hozy izy mahay mifera kely fotsiny ny tananao, efa mijafajafa ianao hoe ay may aho. Beba haingana ianao raha tsy te ho may, raha tsy te ho velany amin'ny helo mandrakizay. Eny ry havana, tena marina izany. Misy ny helo. Ary tena mila mibebaka tsika mba tsy ho velany amin'ny helo. Ekeny izany. Izany havana, izany ny antony ihazakazahako, ny antony ivavahako, ny antony anaovako asa an'Andriamanitra, ny antony anompoako an'Andriamanitra, ny antony anarahako ny sitrapon'Andriamanitra izay mba kely fantatro, satria za tia an'Andriamanitra. Satria za tia an'Andriamanitra. Satria za te ho voavonjy, satria za te ho any an-danitra. Ary za tiako mihitsy hoe za tonga any. Tsy hoe mitsotsofina aho vao tonga any. Tsy hoe efa le fotoana farany tamin'ny niainako aho dia eo aho vao hibebaka dia niteny hoe Jesosy a, raiso ny fanahiko. Nitsotsofina dia nisy nisy délibération mihitsy hoe ho tonga sa tsy ho tonga. Tsy izany. Ny ahy tsy izany. Tsy haiko ianao. Fa ny ahy ry havana ny antony hanompoako an'Andriamanitra amin'ny androko rehetra dia izao. Tiako ahy hiakatra any. Olona mahery fo ny andraisana anah. Olona mahery fo. Olona tsy hoe niandry efa tena fotoana farany vao nibebaka. Efa saika tena tsy voavonjy mihitsy. Tsy ry havana. Za hanompo an'Andriamanitra foana aho. Za handeha mahitsy foana aho. Za hanao sitrapon'Andriamanitra foana aho. Za hivavaka foana aho. Satria za te ho raisina amin'ny fomba manetriketrika ahy, hiteny amiko ny Tompoko hoe, Midira amin'ny fifalian'ny Tomponao, mahery fo no andraisako anao androany. Tsy tahotra helo, tsy tahotra afo be, tsy izany ny ivavahako ry havana, tsy fantatro ianao. Za androany te mba hampita aminao an'izany toe-po izany aho. Mivavaka ianao satria manino? Satria manana anao matahotra ho very? Satria ianao matahotra ilay kankana be ilay miditra ato amin'ny sofina ilany dia mivoaka aty dia makany anatin'ny vatana any dia dia marikiriko dia maimbo. Izany ve ny ivavahanao ry havana malala? Fa za androany te hampita aminao an'izany toe-po izany. Mivavaha ianao satria tianao Andriamanitra e. Mivavaha ianao satria ianao te ho any an-danitra fotsiny izao ianao ry havana fa tsy ny tahotrao helo. Raha izany mantsy dia manany aminao aho. Androany ianao atahotra Ataotra afo be, rahampitso ianao. Ohatran'ny mbola tsy hitanao ihany ilay afo be dia hiverin-dalana ianao. Fa raha fitiavana ny hanompoanao an'Andriamanitra, ianao tsy miverin-dalana izany. Haleloia. Ndao ataontsika ity raha mahafinaritra be ity hoe fantatro fa voavonjy anao. Tsika rehetra tena hiara-hira mihitsy androany hoe Jesosy a, za eto amin'ity fandaharana Andramoka izao ity. Manaraka izao fandaharana izao, mahery fo tiako handraisanao anah. Aleloia. Fa tsy olona nitsotsofina izany vao voavonjy ry havana fa olona mahery fo. Ndao ataontsika mihitsy izany hery izany androany. Tiako tena hanova ny fomba fisainanao mihitsy ry havana malala. Izao fandaharana izao tena hiova mihitsy ny fanompoanao an'Andriamanitra. Aleloia. Amen Jesosy. N'iza n'iza Ambavahoana. ambavahoana. Mangetaheta fiainana mandrakizay. Mangetaheta fiainana mandrakizay. Haleloia. Nahoana no miandry tery ny fotoana vao hifoha? Zay vao hiantsoantso an'Andriamanitra. Hiantsoantso ny Efa sao dia efa Ray. tara loatra ny havana. Fa Ny fahaizana sy ny diplaoma harena tsy hitondra anao n'aiza n'aiza izany e. Tsy azahoana na tombon'andro iray. Nahoana no Nahoana miandry ianao no miandry Mahery fo Jesosy a! Za no mba tiako handraisanao ahy e! Alléluia! Tanora ve ianao? Mihevitra ianao fa tompon'ny fotoana? Tsia ry havana malala. Dia mandeha misaoma dia tadidio fa eo amoron'ny mandrakizay no misy anao. Tsy ampoizina sarotra vaovao ratsy foana. Be dia be ny tsy niomana fa lasa tampoka. Fotozay. N'iza n'iza ny ambavahoana. N'iza n'iza ny ambavahoana. Isan'andro ny famonjena omena anao. Alanenina ihany ange ry tena eto e. Alanenina ahy na Betsaka ny mandalo lavinao foana fa tsy maninona tsy izany. hoe tsy nahalala. Fa tsika rehetra rehetra eto kosa hiteny hoe fiadanam-po aleloia. Fantatro fa voavonjy e. Mahery fo. Teneno avokoa mihitsy ny tontolonao dia teneno izany tsy fanekena. Zanak'i Ray a. Mifanena ho an'Andriamanitra raha vao any koa ianao. Alléluia. Saotra Jesosy. Vita tsika. Mamirapiratra e. Alléluia. Ianao fa nikaika mihitsy tsika tany an-trano tany hoe mahery fo. Fifaliana ny an-danitra raha ho avy ianao. Tsy maninona koa nefa raha tsy ho avy ianao. Tsy maty antoka Andriamanitra. Safidy ry havana. Ny mankany an-danitra tena safidy malalaka. Tsy tsy teritery io fa tena safidinao. Raha ho any ianao, faly Andriamanitra. Ary tena amin'ny fomba manetriketrika mihitsy ny andraisana antsika any. Alléluia. Fa raha tsy ho any koa moa tsika tsy maty antoka koa nefa Andriamanitra. Fa ny lanitra dia efa ao foana vonona izy handray anao. Ataontsika hifampitsodrano ao anatin'ity hira ity. Tena raha malala ange ry havana fa mafy izao fiainana izao e. Tsy mora ny mijoro, tsy mora. Be dia be ny lavo, mampalahelo ao anatin'izao andro farany izao. Betsaka ny lavo, betsaka ny mipotraka ry havana. Betsaka ny olona hita mihitsy hoe tena nivavaka. Tao anaty fahamarinana. Nanao sitrapon'Andriamanitra. hatramin'izay. Rehefa tonga aty amin'ny andro farany an, oh, reraka ihany. Ndao tsika hifampitsodrano anatin'ity hira ity an. Ataontsika amin'ny fontsika rehetra mihitsy dia ilaina ny mifampitsodrano ry havana malala. Tena ilaina izany amin'izao andro farany izao dia ndao ataontsika izany hira izany hoe enga anie ka homba anao Jesoa. Aleloia. Tsika amin'ny fontsika rehetra. Mialohan'ny hidirantsika amin'ny fiderana, ataontsika izany hira izany hoe enga anie ka homba anao Jesoa. Enga anie ka homba anao Jesoa. Anadio sy hanazava. Anadio sy hanazava. Hampahery lalandava ihany koa. Aleloia. Hampahery lalandava. Enga anie ka homba anao Jesoa. Homba anao, homba anao. Antsika hifampitsodrano e. Homba anao anie Jesoa. Anie Jesoa. Homba anao, homba anao. Enga anie ka homba anao Jesoa. Ka mitambatra ny rahona, ka mikipy ny masoandro, raha Raha Jesoa Jesoa momba isan'andro. Ho tantely koa na dia ao anatin'ny mangidy aza dia ao mihitsy ny ahitana ny mamy. Tsika rehetra hiara-hira mafy e. Homba anao, homba anao, homba anao, anie Jesoa. Homba anao, homba anao, enga anie ka homba anao Jesoa. Manga Manga mangina mangina ny izany. lanitra, loharanom-pitahiana, sady foto-pifaliana, Jesoa Zanak'Andriamanitra, homba anao, homba anao, homba anao, anie Jesoa. Homba anao, homba anao, enga anie ka homba anao Jesoa. Aleloia. Homba anao anie Jesosy ry havana. Na ao anatin'ny mangidy, ao ianao no ahita ny mamy. Ao anatin'iny safotofoto, ao ianao no ahita fahagagana. Aleloia. Anie Jesosy. Raha mitolona dia sarotra, Matoky fa matoky tsy fa tsy irery ho ianao e. Aleloia. irery. Homba anao Jesosy mahery. Homba anao Jesoa mahery. Tena momba anao tsy tsy ady varotra mihitsy na dia kely aza e. Homba anao tsy miady varotra. Homba anao, homba anao, homba anao, anie Jesoa. Homba anao, homba anao, enga anie ka homba anao Jesoa. Aleloia. Misaotra antsika rehetra rehetra mifampirary soa tao anatin'izay hira izay. Tena misy olona ange eto ry havana tena tolona mafy e. Tsy voatery mitovy ny zavatra iainantsika fa tsara tsika mifampahery foana. Misy olona eto maro manaraka an'izao fandaharana izao fotsiny aza dia efa voahenjika. Voahenjika tena tena tsy mora. Ny ao anatin'ny tontolo manodidina azy eo ihany no manenjika anazy, tsy mora izany ry havana malala fa tsika eto an, mila mifampahery tsika, aleloia. Ary izany no itenenanay anareo foana hoe nareo an, tsy nareo tsy irery izany nareo, tsy eto izay ry havana, eto tsika, Fampahery ange ny ataontsika eto e! Fampitantana ange ny ataontsika eto ry havana malala e! Tsy irery izany ianao fa mahereza. Ataontsika hiderana an'Andriamanitra ary mialohan'ny hidirantsika amin'ny toriteny dia hanao fiderana vitsivitsy isika androany an! Hihaino toriteny isika rehefa avy eo an! Aza miala ianao an! Mbola sakafo be no hohanintsika, vao entrée fotsiny izao hohanintsika izao an! Rehefa avy eo avy ny résistance andao tsika hanao an! Fiderana Alléluia. Feno fiderana anao zay Ray Alléluia. Fotsika fotsika rehetra mihitsy androany. Androm-piderana ny andro androany Alléluia. Feno fiderana anao. Feno fiderana. Izay Ray ô. Izay ry Ray ô. Misaotra anao. Misaotra anao re. Noho ny soa seseny izay nafafinao anay. Misaotra anao re. Misaotra anao izahay fa nitiavinao e. Fiderana no ety misaotra ny anaranao e. Ny hafalianay no indro asehonay e. Ka misaotra anao ry Rainay ô. Misaotra anao izahay fa nitiavinao e. Fiderana no ety misaotra ny anaranao. Ny hafalianay no indro asehonay e. Ka misaotra anao ry Rainay ô. Fitsimbinana Mbola atolotra ho anao. Misaotra Jesosy a. Fanehoam-pisaorana. Fanehoam-pisaorana. Iarahanay mihira misaotra anao e. Misaotra anao izahay fa nitiavinao e. Fiderana no ety misaotra ny anaranao e. Ny hafalianay no indro asehonay e. Ka misaotra anao ry Rainay ô. Misaotra anao izahay fa nitiavinao e. Fiderana no ety misaotra ny anaranao e. Ny hafalianay no indro asehonay e. Ka misaotra anao ry Rainay ô. Fifankatiavantsika rehetra rehetra eto e. Tanterahina izany fifankatiavana izany fa izany ny hafatr'i Jesosy amintsika. Aleloia. Misaotra, misaotra, misaotra e. Fiderana. Ty hafaliana. Misaotra anao e. Misaotra, misaotra, misaotra e. Fiderana. Ty hafaliana. Misaotra anao e. Alléluia. Indray havana mahalasa saina misy fifankatiavana eto amin'ity groupe ity a. Alléluia. Tena zay tena ho antsika ao amin'ny groupe dia mahatsapa an'izany mihitsy fa tena misy firaisam-po, misy fifankatiavana ato a. Tena mahafinaritra ary izany mahatonga antsika mahery satria tsika mifankatia, mifanohana, mifampivavaka hatramin'ny 2 maraina. Fifankatiavana izany. Raha olona tsy mifankatia tsy tsy mahavita an'izany ry havana. Hoe hifampitondra am-bavaka hatramin'ny 2 maraina. Tsy indray mandeha, in-telo isan-kerinandro, aleloia. Miara-mivavaka. Tena fifankatiavana izany ary izany no mahatonga antsika ireo a, tahian'Andriamanitra isika satria tsika mifankatia. Atao antsika ity raha mahafinaritra ity ary aorianan'ity ity tsika hihaino toriteny tsika, aleloia. Dia omany a, aiso ny Baibolinao a, hihaino toriteny tsika rehefa avy eo. Haleloia. Haleloia. Mifaly amin'i Jehovah ianao ao. Haleloia! Haleloia! Misaotra Jesosy. Haleloia! Dia amin'ny fifaliana ny iarahabana antsika rehetra. Mino aho fa ohatranay tato nareo a. Zay rehefa tenenina antsika, zay mivady a, Dia miaina ny zavatra izay tenenina rehetra rehetra zao zay a, tao anatin'ny hira hoe fiadanam-po, dia mifamihana kely zay mivady, dia mifampitsodrano kely zay mivady hoe raha misy lasa aloha dia aleloia, dia mifampahery eo, dia mifampahery hoe dia ianao ho tonga any ianao, dia ianao koa ho tonga any, dia miaina, dia teo zay rehefa mandihy nareo any a, zay koa tena mandihy zay eto a, ny fifaliantsika tsy fifaliana akoso-bolamena. Aleloia! Ny fifaliana ao amin'i Jesosy tsy fifaliana akoso-bolamena. Ao amin'ny devoly ny akoso-bolamena. Hitanao ilay olona hoe falifaly be, ohatran'ny tsy misy ohatr'azy, fa any anaty any misy homamiadan'ny aretim-po any, misy homamiadan'ny zavatra rehetrarehetra any, fa ety ivelany, rehefa tonga ny mpanao gazety, haka sary. Dia milamina tena tsisy ohatr'azy. Fa ny antsika tsy mila mpanao gazety fa ny anatintsika any ohatry ny jerena ohatry ny eo eo ihany. Fa raha misy mpanao gazety mahita ny any anatin'ny fo, aleloia. Ny antsika tsy akoso-bolamena fa tena fifaliana. Faly be miaraka aminareo eto androany an. Ary dia teny aminao hoe araraoty ny fotoana ohatr'izao. Ny fotoana ohatr'izao an, fotoana tena fangalanao tsirony an amin'izany fanatrehan'Andriamanitra. Fotoana tena fangalanao tsirony amin'izany hoe fotoanan'Andriamanitra androany an. Za tena hianoka ao anatin'ny fifaliana miaraka amin'Andriamanitra androany an. Za tena tsy hanaiky androany an, raha tsy voatazoko eto ny fanatrehan'Andriamanitra. Mety misy ady ianao, tena ekeko izany. Ny betsaka amintsika eto mety misy ady. Misy amintsika koa nefa ny tena tahian'Andriamanitra fa hitodika amin'ny ireo mandalo ady ahako. Nefa tahian'Andriamanitra, arahabaina ianao an, dia mivavaha foana fa misy fitahiana ao amin'Andriamanitra. Fa raha mandalo ady ianao eto dia izao, ovay kely ny fijerinao. Fa hatramin'izay ny fijerinao, ohatry ny Andriamanitra malemilemy miaraka aminao io, dia misy ady dia hozy ianao hoe resy androany, resy androany. Andriamanitra mahery ny Andriamanitsika. Ary Andriamanitra mahery be mihitsy. Ry havana, no torina eto an. Dia aza malahelo ny fonao, aza malahelohelo ianao, aza kivikivy ianao. Ndao heno toriteny. Hoy ianao hoe inona ny ny fiantraikan'ny toriteny? Hoano aloha, dia ho hitanao ny vokany. Hohaninao ny sakafo androany, tsy hoe androany ianao dia matavy. Fa any anatinao ny otrikaina. Midina any anatinao. Tsy hoe vao avy mihinam-bary ianao dia mivongana eto vary sy laoka. Fa any anatin'ny ainao any, vokatry ny sakafo izay nohaninao. Raha tsy misakafo ianao androany, tsy androany ianao dia mahia. Mifady hanina telo andro tsika, afaka herinandro. Ohatra somary habakoaka kely hafahafa. Ka raha heno tenin'Andriamanitra ianao androany, Dia izao inona ny vokatr'izany zao dia izao, efa midina ao anatinao ny herin'Andriamanitra, ho hitanao ny vokatr'io rahampitso. Ho hitanao ny tavy azonao amin'io rafakampitso. Fa mifantoha fotsiny loza ianao hoe misy olona tena mila hihaonako izao, misy problème tsy maintsy vahako izao. Ndao eo tongotry ny Tompo an, fa ny Tompontsika ny hamaha ny olana. Hivavaka isika amin'izao fotoana izao ho an'ny tenin'Andriamanitra. Jesosy an, misaotra anao izay satria Tonga eto indray, eto amin'ny fanatrehanao Jesosy. Misaotra Jesosy satria androany a dia miodidina eto amin'ny seza fiandriananao indray izahay. Miodidina eto amin'izao seza fiandrianana izay ahitanay Andriamanitra, ahitanay ny fanatrehanao. Miodidina eo amin'ny seza fiandriananao, hitady le loharano mipoipoika Jesosy. Ilay miboiboika tsy mampangetaheta intsony fa miboiboika ao anatinay isan'andro dia ny herinao izany. Androany Jesosy an, mamangina isan-tokantrano isam-batan'olona ianao. Mamangina isan-tokantrano isam-batan'olona ianao Jesosy amin'ny alalan'ny Ity indray ny mpanomponao, manaiky atao fitaovana. Dia aidino ny teny, fa omeko anao ny vavako. Aidino ny hosotra, fa omeko anao ny heriko. Anompoako anao Jesosy. Dia mamangy isaky ny tokantrano. Amangy ny tokantrano rehetra ianao. Dia izao toriteny izao Jesosy tsy toriteny hahafinaritra fotsiny fa tena toriteny a ampahery, tena toriteny a ampitraka ary tena toriteny a amelombelona, eny e, toriteny hitondra anay mihitsy any amin'ny fiainana mandrakizay. Misaotra Jesosy malala. Ny dera ny haja ny saotra sy ny voninahitra dia efa nao hatramin'izay dia ho mandrakizay an. Ny devoly sy ny satana dia afaritra amin'ny ranao tsy afaka hitsaingoka na dia litera iray tamin'izay amin'izay ho afafy eto androany. Fa izay teny rehetra afafy eto dia hamoha avy izaho teny any am-pon'ireto olona ireto eo amin'ny fiainany an, dia ho toriteny hanova fiainana. Misaotra betsaka Jesosy an. Aleloia. Amen. Aleloia. Dia miarahaba antsika rehetra rehetra izay tratrantso eto androany an. Ry anabavy Lovasoa ka ry Olga Ranorosoa ka ry Rodine Marie Berthe Sava sy ry Marie Gilda sy ry Faly Raheritovo sy ry Aina Lovely Tina sy ry Rodi be dia be ry Indra Ramialy Arson sy Tojo Michael Zina any ambony any be dia be tsika ry anabavy Jenny ka ry anabavy maman Valtina ka ry anabavy Tahi Jesosy daholo faly be zay mahita anareo Lanto Nirina dia amin'ny fifaliana ny ravana antsika rehetra rehetra ka dia efa avy mivavaka moa tsika ndao tsika hanao hira anankiray androany tsika hita tena hiresaka ny herin'Andriamanitra Ndao ataontsika izany hira izany hoe Andriamanitra mahery ny Andriamanitsika ry havana malala. Dia hiditra amin'ny toriteny-tsika aorianan'izay fa hireharehantsika androany fa Andriamanitra mahery amin'ny Andriamanitra rehetra ny Andriamanitsika. Aleloia! Tsika rehetra. Aleloia! Andriamanitra mahery ny Andriamanitra. Potika ny fahavalo. Aleloia! Aleloia! Andriamanitra fitiavana, Izy no lohan-tafika rahalahy. Andriamanitra fitiavana, Izy no hany faneva ijoroanay. Aleloia! Ankalazaina ny Ankalazaina ny anaranao. anaranao Ambonin'izao rehetra izao. Jesosy no Tompon'ny lanitra e! Ho ren'ny tany aman-danitra. Eo antsika rehetra rehetra, samia mirehareha ny amin'ny Andriamanitra. Fa lehibe ny Andriamanitra o! Mahery ny Andriamanitra o! Lehibe indrindra amin'ny Andriamanitra rehetra. Mahery ny Andriamanitray a. Aleloia. Fasana azy tsy nahatazona azy. Velona mandrakizay mandrakizay. Atolory azy ny fahefana ao an-tokantranonao ao, omeo azy ny fahefana. Aleloia. Andriamanitra Misaotra Jesosy. Izy no lohan'ny tafika rahanay. Lohan'ny tafika rahanay. Andriamanitra fitiavana. Jesosy ah, ianao nge zany e. Izy no hany faneva ijoroanay. Ankalazaina ny anaranao ambonin'izao rehetra izao. Ho ren'ny tany aman-danitra. Jesosy ah, Jesosy Tompon'ny Tompon'ny lanitra. lanitra. Ankalazaina ny anaranao Eo le mandihy kely ranabavy ambonin'izao Bertha, rehetra izao. Ho ranabavy ren'ny Olga, tany fifaliana fita. aman-danitra. Marie Charline, andao antsika Jesosy Tody Raolosoa, Jenny Rodina, Alléluia, Zina Deota, Nirina Razafimanana, Rinanto Nirina Madi daholo e. Alléluia. Ny maman'i Valtina. Eo ary Erika na Noely Fanto, Marie Gilda, Theoda, Iena Eliana, Deberta ça va oh! Misaotra Jesosy, Alléluia. Voninahitra an'Andriamanitra, misaotra an'Andriamanitra isika fa za aloha tena faly e. Za tena faly ary za rehefa faly dia avoakako ataoko hitan'ny Andriamanitra. Malahelo ary tsika ry havana tena mba forcena kely mihitsy hoe mbola hifaly amin'Andriamanitra ozy. Ozy i Habakoka hoe na dia tsy mamontsina aza ny avy ahy. Misy zavatra forcena kely ihany nge ao anatin'izany hoe tsy mamontsina fa za mbola hiravoravo amin'i Jehovah Andriamanitro famonjena. Mainka fa faly ve za ry havana dia ho afeniko. Indraindray hozy ny olona hoe ozy ny ito indray misy lehilahy adaladala ity manao en direct amin'ny Facebook ity. Fa raha nisy Facebook tamin'ny andron'i Davida, tsy adaladala ny filazan'ny olona azy fa efa nentsoin'ny olona ambulance mihitsy mankany amin'ny 18 satria tena nitsinjaka mihitsy Davida satria faly ry havana. Ianao aza ao an-trano irery ao ianao dia tena hidio fotsiny ny varavarankely mba tsy ho hitan'ny olona. Fa miderà an'Andriamanitra fa mendrika an'izany izy. Aleloia. Rehefa manoloana ady koa nefa antsika ry havana. Rehefa manoloana ady tsika dia tonga tsika dia tonga tsika dia tonga tsika dia malahelo dia tonga tsika dia tena hoe hoy tsika hoe tena ahoana ary ity momba anah ity androany. Za dia teny aminao androany an. Ny momba anao izany tsisy atahoranao ny amin'izany. Ny momba anao izany an eo am-pelatanan'Andriamanitra. Misy fotoana tsika manoloana olana. Ahoana moa ny hifaliana manoloana ny olana ry havana? Tsy possible izany an. Ary rehefa tsy tsy mifaly ihany tsika dia miara-lasa amin'izay rehetra rehetra izay. Ny zavatra rehetra rehetra, na ny finoana, na ny tsy fantatro avy inona avy ny any aminao. Fa izao ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Eksodosy toko fahadimy ambin'ny folo. Ry havana malala, Eksodosy toko faha-efatra ambin'ny folo andininy fahadimy ambin'ny folo. Nahoana no mitaraina amiko ianareo ry zanak'Israely? Hoy izy, Andriamanitra mantsy Mosesy, nahoana no mitaraina amiko ny zanak'Israely? Lazao amiko mba handroso. Eksodosy toko faha-14 andininy faha-15. Lazao aminy mba handroso. Izany hoe eo amin'ilay fotoana tena hitarainanao, za Andriamanitra tena kely hery aho Andriamanitra, ahoana ny ataoko amin'io sy ny sisa sy ny sisa. Eo mihitsy ny nitenenan'Andriamanitra anao. Mandrosoa ianao. Androany koa aho hiteny aminao hoe mety misy zavatra manakana anao eo aloha eo, ary na ny fideranao an'Andriamanitra ary voasakana io. Fa za dia hiteny aminao androany, androany, Haleloia, Haleloia, lazao amin'ny zanak'Israely aho, mba handroso. Nahoana ianao no mitaraina androany? Misy olana? Fomban-javatra ny olana. Fa mba fomban-javatra koa ny vahaolana. Dia courage ianao. Hijery ny tenin'Andriamanitra ary tsika amin'izao fotoana izao. Androany tsika rehefa misy ady dia misy hiatrika ady ny miaramila dia tsy possible izany miaramila andeha hiady tsy manam-piadiana. Manambavy Marie Charline, izany mihitsy. Marina izany anabavin'i Marie Charline. Aleloia. Tsy mbola lety aloha ny toritenintsika fa nefany an, misaotra ny anabavy Aina ihany an. Soratana eto daholo an, sy ry anabavy Itody dia amin'izay hitantsika ry anabavy Lovasoa hoe izao avy ny tenin'Andriamanitra. Fa ilainareo koa ireny. Andeha isika hijery ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Jeremia e. Jeremia toko faha-46 an. Ao amin'ny Baiboly ao an, misy karazana fiadiana be dia be voalaza matetika. Misy karazana fiadiana be dia be fa misy karazana fiadiana vitsivitsy voateny matetika ao. Ny fiadiana, nivoatra be ny fiadiana, zao moa efa misy be dia be ny fiadiana. Fa tamin'ny voalohany ny fiadiana io langilangy, io zavatra tsotsotra ohatr'izay, dia ne nisaina ny olona, ne ohatr'izany dia ne ne nivoatra, ne nivoatra. Misy fiadiana anankiroa tena tsy afaka misaraka amin'olona mihitsy ao amin'ny baiboly ao, rehefa handeha hiady. Dia tsy inona izany an, sabatra aloha. Sabatra. Ny sabatra izany an, dia saiky ny olona rehetra manana sabatra daholo. Alaivo ny sabatra, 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 sabatra. Dia isaky ny misy ady an, dia sabatra, sabatra, sabatra. Dia samy manana ny sabatra, misy ngeza, misy kely sy ny sisa. Dia ny mpiady rehetra rehetra manana sabatra daholo. Dia afaka mandeha miady, saingy izao. Raha ohatra mpiady an, andeha hiady, miaramila andeha hiady, dia tsy manana afa-tsy sabatra, dia aza mbola mandeha aloha. Aza mbola mandeha. Fa mety ho faty vetivety ianao. Mety ho faty vetivety. Misy zavatra iray tsy afaka misaraka amin'ny mpiady ihany koa. Izay zavatra tokony hiaraka nefa afaka misaraka ihany dia ny ampinga. Ny ampinga dia fiarovana. Misy zavatra miainga zany avy any. Misy zana-tsipìka, misy lefona, misy sabatra, misy tora-bato ohatran'ireny le grevy aty amintsika ireny fa misy grevy dia miala valy ny miaramila. Mitondra an'iny daholo dia Misy an'iny, misy manao avy aty ambony dia misy manao miaro an'iny. Mitoraka vato ny mpigrevy, mitoraka an'izao fa ianao manana an'iny na ny miaramila. Fa raha sabatra fotsiny ny miaramila dia tsy ampy. Ary raha sabatra fotsiny ny an'ny mpiady dia tsy ampy. Tsy ampy. Ary araka ny teniko mety ho maty vetivety. Fa ny mpiady anankiray ho ela velona dia ny mpiady anankiray manana ampinga. Satria izao, iny ny fiarovana. Ary possible ary misy mpiady anankiray tsy manana sabatra intsony fa ampinga sisa ny ananany fa mbola tsy maty izy, mety tsy afaka hamono izy. Fa tsy maty aloha izy ny zava-dehibe. Ary Andriamanitra dia noraisin'ireo mpanompon'Andriamanitra tao amin'ny Baiboly ireo ho ampinga. Andriamanitra dia noraisin-dry Davida ho ampinga ry havana malala. Ary i Davida rehefa mandeha, tena nisy fotoana izy nanadino sabatra. Tsy afaky ny hamono izy izany. Fa farafaharatsiny rehefa manana ampinga ny olona iray dia afaka miaro ny tenany. Androany hizara ampinga aminao aho. Androany tsika hizara ampinga tsika androany. Fa ianao io mila miaro tena ianao. Hoy izy ny olona rehefa misy zavatra mahazo, mba mikarakara vatana e. Arovy ny tenanao e, arovy ny tokantranonao. Dia mankany amin'ny dadarabe dia mitady an'ireny karazana fiarovana. Ity an fiarovana amin'ny mpamosavy, ity an fiarovana amin'ny varatra, ity an fiarovana amin'ny mosavin'olona, ity an fiarovana amin'izao. Ompianao daholo hatramin'ny sokatra sy ny sisa hiarovana amin'ny mosavy. Raha mbola tsy nisy Andriamanitra tsy nanome tsiny anao aho hoe ndao tsika Malagasy mpanompo sampy tsika taloha hoe raha mbola tsy nino an'Andriamanitra tsika, raha mbola tsy tonga teo amintsika ny tenin'Andriamanitra dia tsy nanome tsiny anao aho, arovy ny tenanao fa mafy izao fiainana izao, ndao hanompo sampy daholo, ndana inona daholo ny fiarovana. Inona ny fiarovana amin'ny varatra? Mankany Andadarabe dia mitady tsy haiko. Inona ny fiarovana amin'ny bala? Ny dahalo izao manana an'izany hoe fiarovana amin'ny bala. Le bala tirin'ny gendarme zany. Tena raha mbola tsy nisy Andriamanitra tena miteny hoe andao tsika hiaro tena, karakarao ny vatanao. Fa be dia be ny loza, be dia be ny fahavalo. Saingy izao ry havana malala, ireny rehetra rehetra ireny an, dia zava-poana ihany. Ary be dia be ny zavatra ataon'ny olona mitady fiarovana, mitady ampinga. Ary ny ampinga misy karazany maromaro. Misy ampinga ngeza be. Misy karazany zany ny ampinga, misy an'ilay ampinga ngeza be izay an, iny an lava be mihitsy manarona ny vatan'ilay mpiady manontolo. Dia mavesabesatra izy iny. Amin'ny teny hebreo, Tsinà ny anaran'izy iny. Tsinà. Ohatran'ny hoe goavy tsinà izany fa tsinà. Iny an, ilay ampinga tena manarona. Misy karazany izany ny ampinga. Dia misy indray ampinga somary kelikely noho iny an, magenina indray ny anarany. Kelikely kokoa. Dia misy indray an, ny ampinga manarakaraka an'izay, soaira. Boribory kely fotsiny izy. Matetika izy mifono mifono hoditra. Dia io izany an, Arakaraky ny ady izay lalovanao, rehefa misy mpanjaka ho arovana, dia misy miaramila mitondra an'ilay ampinga ngezabe eo alohany. Rehefa misy mpanjaka andeha hiady izany na manamboninahitra, dia misy olona mitondra ampinga eo anoloany manarona anazy. Izy no tena arovana, mavesabesatra izy iny. Goliata nanana an'izay. Betsaka tao amin'ny Baiboly, helohavana io ampinga io ny mpanjaka rehefa andeha hiady. Izao no tenin'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Jeremia rehefa andeha hiady. Jeremia toko fahenina amby 40 andininy fahatelo. Hovakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Mitaova amin'ny ampinga kely sy ny ampinga lehibe ka mandrosoa hiady. Haleloia. Haleloia. Mitaova, izany hoe raiso fitaovana ny ampinga lehibe, ny ampinga kely sy ny ampinga lehibe. Izany hoe tsy nisy azo adino. Raha te ho tsara aro ianao, aza ny ampinga be ihany ny entinao, na aza ny ampinga kely ihany, fa ento ny ampinga be sy ny ampinga kely, raha tianao ny tafavoaka amin'ny ady. Ento ny ampinga be, dia ento ny ampinga kely, raha tianao no tafavoaka amin'ny ady. Misy karazany telo ny ampinga teneniko anao teo. Dia ilay ampinga ngeza be, tadidio izay anarana izay, Tsina, izay ny anarany. Dia ny ampinga eo amin'ny tenatenany, Magenina ny anarany. Dia ny ampinga aorianan'izay, Soraya, Soaira. Ampinga kely, boribory kely fotsiny izy. Dia izy iny, mahavariana fa mifono hoditra izy iny, dia izy iny rehefa hiady dia hosorana menaka. Dia mibolisatra fotsiny ny, ohatra hoe ny lefon'ny olona zany andeha hamely anao dia mibolisatra fotsiny. Ny ampinga rehetra rehefa andeha hiady dia hosorana, misy teny an'izany mihitsy ao amin'ny baiboly ao, hosorana menaka ny ampinga. Dia mahavariana ry havana rehefa mieritreritra tsika hoe taovy ny ampi-, mitaova ny ampinga kely sy ny ampinga lehibe. Ary mahavariana misy karazany telo ny ampinga ao amin'ny Baiboly ao. Dia mahavariana, ry havana malala, fa ny Andriamanitra tompointsika koa dia Andriamanitra telo, nefa Ray. Dia Andriamanitra Ray, Andriamanitra Zanaka, Andriamanitra Fanahy Masina. Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Ampinga anankitelo. Za androany tena te teny aminao ry havana malala fa raha mino an'Andriamanitra ianao, manompo an'Andriamanitra ianao fa tsy mino ny fisian'ny Fanahy Masina ianao, tsy mino ny fiasan'ny Fanahy Masina ianao, tsy voaaro ianao. Tsy ampy ny ampinga entinao. Ary raha ny ampinga kely ihany ny entinao eo amin'ilay teny teo hoe mitaova ny ampinga kely sy ny ampinga lehibe, ka hoe ny ampinga lehibe no entinao, Jehovah Andriamanitra zany, le Ray zany ny ataontsika hoe lehibe, Ray, Zanaka. Ka le ampinga lehibe ihany ny entinao, fa tsy mino an'i Jesosy ianao, dia tsy ho any an-danitra ianao. Dia tsy ho voaaro ianao eto amin'ity tany ity. Tsy ho voaaro ianao amin'ny fotoana hiarovana ny olon'Andriamanitra. Ary mifanohitra amin'izany koa, raha ohatra ny ampinga kely ihany ny entinao, Dia tsisy rarahianao an'izay Jehovah Andriamanitra izany. Hoy izy hoe Jesosy efa tonga. Tsy mahalala afa-tsy Jesosy izay. Iza izay Jehovah? Inona izay notenenin'i Jehovah? Dia te hiteny aminao koa aho. Raha ampinga kely fotsiny ny entinao, dia mety hampalahelo ihany ny hiafaranao. Fa ny bokin'i Jeremia dia miteny tamintsika eto hoe mitaova ny ampinga kely sy ny ampinga lehibe, dia maninona amin'izay? Dia mandrosoa hiady. Aza mbola mandroso raha mbola ny ampinga be fotsiny any aminao. Aza mbola mandroso raha ny ampinga kely fotsiny any aminao. Aza mbola mandroso raha ilay ampinga farak'izay kely. Tsy hoe kely ny Fanahy Masina, tsy hoe kely ny Fanahy Masina. Fa endrik'Andriamanitra. Fa eto nilazana amintsika fa misy karazany telo ny ampinga. Za ty teny aminao androany ry havana malala. Ianao io olona tokony handresy ianao. Ianao io olona tokony handroso ianao amin'ny ady. Andriamanitra ry havana raha niteny tamin'ny zanak'Israely hoe maninona izy mitaina? Lazao aminy fotsiny handroso. Satria ry havana malala, Andriamanitra efa nanaiky Ho raisin'ny zanak'Israely ho ampingany. Raha handroso eo anoloany ianao. Misy zavatra eo anoloanao. Tena misy zavatra eo anoloanao. Misy zavatra mibahana eo anoloanao, tsy afahanao mandroso. Ny zanak'Israely nisy ranomasina mena teo alohany. Ahoana ny afahanao mandroso? Ianao ary mety tsy mahay milomano, nefa inona ny eo anoloanao? Ranomasina mena. Ranomasina mangeniheny. Tsy rano hatraty, tsy rano hatraty am-balahana, tsy rano hatraty amin'ny tenda, fa ranomasina. Sambo no tokony handeha eo. Dia nitaraina ange ny zanak'Israely, Andriamanitro ô, inona no ataonay? Eto anoloanay misy ranomasina mena. Izay ange Andriamanitra tsy afaka hiverina intsony e! Toy izay Andriamanitra fa maninona nareo mitaraina? Mandroso fotsiny. Lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso. Satria ry havana malala dia izao. Misy efa manana ampinga ny zanak'Israely. Efa manana ampinga ny zanak'Israely. Ary tsisy atahorany. Aleloia! Tsy matahotra. Davida ry havana malala dia tena niteny hoe ampingako an sy batterie fiarovana ho ahy. Aleloia! Any amin'ny Salamo fahefatra amby 30. Ny an'i Davida ry havana, Andriamanitra tena niraisin'ny tena ampinga. Andininy faha 11. Any amin'ny salamo fahadimy e. Ndao jerentsika ny salamo fahadimy. Salamo fahadimy a. Any amin'ny salamo fahadimy a, andininy faha 12, misy an'izay teny izay. Aleloia. Ianao Jehovah no mitany marina, fankasitrahana ataonao manodidina azy toy ny ampinga lehibe. Aleloia. Aleloia. Maro e, maro ny tenin'Andriamanitra. Antsika miezaka mijery ilay tenin'Andriamanitra mbola tsy dia tena rentsika ireny fa efa betsaka ny zavatra tenenin'i Davida momba ny atao hoe ampinga. Hmm. Ny fanahintsika, Salamo fahatelo amby 30 andininy faharoapolo. Ny fanahintsika niandry an'i Jehovah famonjena ho antsika sy hampinga antsika izy. Aleloia! Aleloia! Davida ry havana sahy nandroso teo amin'ny ady, satria Davida resy lahatra. Efa ampy fitaovana. Maro ny kristianina ihoaran'ny tsy kristianina amin'ny resaka fahasahiana, amin'ny resaka faharisihana. Ary betsaka mihitsy ry havana ny lehilahy resim-bavy. Tsika ao an-tokantrano ao, vehivavy indray manam-pinoana noho ny lehilahy. Ary niseho teo amin'ny zanak'Israely izany teny izany. Antoka vakintsika any amin'ny mpitsara e. Any amin'ny mpitsara any misy vehivavy mahery be anankiray, rehefa miteraka vehivavy indray dia atao hoe Debora ny anarany. Fa nisy ady an, izay tsy leo an'ny zanak'Israely teto. Nisy mpanjaka atao hoe Jabina, mpanjakan'i Kanana, nampahory ny zanak'Israely. Ary rehefa tena nandeha, dia hoy Baraka, ilay mpitarika tamin'izany, mpanjaka, tsy le ao antsika ireto izy, tsy vohitantsika ireto. Lasa izy niantso vehivavy anankiray, Debora niantso vehivavy. Ka izy ity vehivavy a, Ohatran'ny hoe fanaka malemilemy kokoa fa manana ampinga lehibe eo anoloany dia vehivavy notefena nofidin'Andriamanitra ho mpitari-tafika, Debora. Dia nidongin'ilay Baraka izy any amin'ny dimy fahavalo, ary hoy Baraka taminy, Raha handeha hiaraka amina, amiko ianao, dia handeha aho, fa raha tsy handeha hiaraka amiko kosa ianao, dia tsy handeha aho. Ary hoy kosa izy, Handeha hiaraka aminao ihany aho, kanefa tsy ho voninahitrao izao alehanao izao, an, satria ho eo an-tanam-behivavy ny farotan'i Jehovah an'i Sisera. Sisera izany ilay fahavalo eo. Dia niainga Debora ka naka, niaraka tamin'i Baraka hankany Kadesy. Vehivavy. Nisy olona zay amiko, nisy inona ty? Nisy hitako tato, mety nahita an'iny koa angamba nareo tato amin'ny Facebook, misy an'ilay pasitera iny ohatran'ny mitabataba be iny hoe hoe ny toeran'ny vehivavy any an-dakozia. Eny e, marina ihany aloha izany ko raha ny toeran'ny lehilahy ny any an-dakozia mety may foana ny laoka, mety tsy dia tsara ny tsiron-tsakafo an. Hein! Tena mila mankany an-dakozia ny vehivavy fa tsy any an-dakozia ny fitoeran'ny vehivavy ry havana. Nanosotra anao Jehovah ranabavy. Eto amin'ny fandaharana eto an, averinay foana fa tsy marina ny teny atao hoe tsy mahazo mitory teny ny vehivavy. Angamba ny 85 isan-jaton'ny ankizy mpivavaka eto, mpandray anjara eto an, vehivavy. Telo lahy ihany izay mpandray anjara eto, za, Ralatojo, dia Ralajonatana, hatreto aloha. Amino fa hisy indray ao aoriana ao, Aleloia. Fa ny ankoatr'izay, vehivavy daholo na mpandray anjara vavaka na vavaka fanombohana na vavaka firenena na mpitoriteny dia vehivavy ary ampy anankiroa indray izao ny mpitoriteny eto amintsika eto, Aleloia. Hahita mpitoriteny vaovao nareo amin'io herinandro io eto am-bavaka izy roa vavy. Eto am-bavaka izy mirahavavy. Anabavy Marie Jo, anabavy Bertha, hiditra hitory teny eto amintsika eto, handray anjara. Nareo koa, araka ny teninay tamin'ity herinandro ity, ohatran'ny tsy nitsahatra nanentana ohatr'izany an! Miandry anareo, miandry anareo Jesosy. Fa ny handray anjara eto fotsiny aloha misy fepetra an! Tsisy droit d'adhesion eto an! Tsisy vola aloa dia lasa mpikambana fa ny zavatra alohanao eto dia fitondran-tena tsara araka an'Andriamanitra. Tsy afaka mandray anjara eto izany ianao an, raha mbola reny le mbola tsy fonao le hainao angamba ny tiako lazaina. Fa ny zavatra tiako tenenina dia izao, teto an, dia nomarihana tsara mihitsy, hay ny vehivavy afaka mitari-tafika. Tsy any an-dakozia any izany ny place-nareo ranabavy a! Ary ny hosotra ao anatinareo aza entina any an-dakozia hoe mpanao délivrance, misy hosotry ny délivrance ianao dia any anaty fanaovana sakafo fotsiny ianao, amin'ny anaran'i Jesosy ity concombre ity tonga dia tapaka, amin'ny anaran'i Jesosy tsy mandoro ireto menaka menaka ireto rehefa manao sakafo izany ianao. Haleloia! Miala tsiny kely. Misy appel kely fa miala tsiny a. Miala tsiny kely fa misy appel dia saika tapaka appel tsika teo. Aha. Dia enga anie tsy rappel izay olona izay a, tsy tiako ho tapaka ny toritenintsika. Za zany tsy antsoina rehefa mandao fandaharana ohatr'izao an eh, na misy zavatra tianareo resahana maika ary an, dia mba tsy mba tsy antsoina ahako satria tena ao anaty live za an, dia amin'izay mba tsy tapaka ny toritenintsika an, miangavy an, miangavy an, miangavy. Dia lasa zany. Ny hosotrareo misy zavatra anatinareo any. Za zany mba tena tiako Tsika moa kabary tsy valiana ny toriteny fa tena zao toriteniko zao dia valin'ny toritenin'iny pasitera afrikanina hoe reo any an-dakozia, lasa ny vehivavy any an-dakozia dia miorakoraka daholo koa ny lehilahy rehetra dia misy vehivavy ohatran'ny matahotra ny vadiny sady dia mody mioraka hoe amen. Place nareo vehivavy any an-dakozia. Humm amen. Dia lehilahy koa tonga dia faly be mihitsy any an-dakozia amin'izay vehivavy fa tsy miteny intsony, tsisy afa-tsy manao sakafo izany. Manao any dada inona vaovao? Manao sakafo. Fa ny hosotra ao anatinao, entintsika miady manomboka androany. Haleloia! Raha any amin'ny toerana misy anao any misy miteny hoe tsy mahazo miteny satria aoka ny vehivavy hangina, araka ny tenin'i Paoly. Izao ange ry havana malala e, tsetsatsetsa tsy aritra. Paoly ange tena niteny an'izany e. Aoka ny vehivavy hangina. Fa izao, ny ny tsara fantatritsika rehefa mamaky Testamenta, indrindra Testamenta Vaovao tsika, dia ao ambadika indrindra indrindra i Paoly, dia ianao rehefa mitory tenin'i Paoly an, dia tsy ny tenin'i Paoly ihany aloha no jerenao, fa mila mandinika lalina be mihitsy ianao hatramin'ny toerana, ny tanàna izay nitorian'i Paoly sy ny vanim-potoana ohatra. Raha ny tenin'i Paoly, ohatra fotsiny ity an, satria be dia be mantsy ny olona voafitak'ity zavatra teneniko ity, aoka ny mihinana tsy hanambavy ny tsy mihinana. Dia tonga dia ny olona dia noho ny fitiavana zava-badiana zany, fitiavana fitiavana henan-kisoa dia zay ary! Hitanao zany e! Aoka ny inona tsy aza manamavo ny tsy mihinana, ka iny nge tsy resaka hen'omby e, na henan-kisoa e! Fa resaka olona végétarien izany hoe tsy mihinana hena fa mihinana zava-maniry sy ny mihinana hena. Dia samy matahotra ny hifanome tsiny zany hoe nareo ary mihinana mihinana zavatra nilatsa-drà, nareo ary mihinana zava-manan'aina, ny anay nge zavatra maniry no haninay e! Dia mifanome tsiny eo dia Ohatr'izany ohatra. Fa i Paoly rehefa niteny an'iny an, dia ny toerana nisy ny fiangonana izay nitenenany an'iny, izany zany mba ampianaro mba mba ampahatsiahivany amin'ny pasiteranareo any ihany raha ohatra hoe mbola sendrasendra tsy fantany e. Hoe fa maninona ny vehivavy no tsy avelanareo mitory teny pasitera dia satria Paoly niteny hoe ny vehivavy aoka hangina. Tamin'io toerana io dia io toerana nisy an'io fiangonana io toerana tanàn-dehibe feno fijangajangana be mihitsy. Feno fijangajangana be mihitsy. Arakaraka izany zao raha hitory teny any amina toerana anankiray, ha? Tsy maintsy ho tafiditra raha eny eny tetezan'ny Bekiraro ohatra no misy fiangonana dia eny ny teny dia tsy maintsy hitory aminareo aho. Ianareo kely sandry rehetrarehetra sy nareo mpandeha irery aza mivoaka aorianan'ny amin'ny 6000. Dia aza mivoaka aorianan'ny amin'ny 6000 satria izay ny fahitako an'io izay tena feno mpanendaka dia batain'ny olona ianao amin'ny tetezan'ny Bekiraro dia lasa koa ny kiraronao na kiraro kely na kiraro be dia izay ny aminao. Ka i Paoly tsarotiny mihitsy amin'ny fitondran-tena dia niteny hoe aoka ny vehivavy hangina. Raha miak hiteny ny vehivavy, raha lasa anabavy marary dia mety misy olona eo an, tafalatsaka. Tsy le tenin'Andriamanitra no hitany fa saona nay ange firy ny numéro an'i Adana azafady rahavavy, ranabavy, nafinaritra be le toriteny fa firy aloha ny téléphone anao, hitanao? Ohatr'izay le zavatra. Tsy hiditra lalina be amin'izany tsika fa te hiteny aminareo fotsiny aho hoe Ianareo, rehefa miresaka mitory ao amin'ny Testamenta Vaovao any amin'ny Epistily, indrindra indrindra ny soratan'i Paoly, dia aza maika, aza maika. Aza hoe teny anankiray an, dia iny izany. Ohatra, aza adinonareo mihitsy koa mamaky sora-mandry rehefa hitory teny nareo, fa ny sora-mandry dia ahafantaranareo ny zavatra mety ho tenenina, tokony ho tenenina sy mikasikasika ny zavatra ohatran'ny hoe ao amin'ilay teny anankiray izao misy an'ilay hoe dia natory i Petera teo an-tampon-trano satria noana izy dia nidina avy any nisy lamba anankiefatra, nisy lamba nitazomina tamin'ny zony efatra dia tao daholo ny biby madio sy ny biby maloto. Dia hoe Petera, vonoy ka hano. Tsy mihinana zava-padiana hatramin'izay aho. Petera, vonoy ka hano. Tsy mihinana an'izany mihitsy aho, marina e. Petera, vonoy ka hano. Sanatria amiko ny hihinana izay zava-padiana. Dia niakatra ilay izy. Diso amin'izay ny olona hoe, io ary fa Andriamanitra mihitsy hoe hohanina ny zava-padiana. Nefa tsy novakiany akory. Sora-mandry fotsiny hoe ny amin'i Kornelio. Ny amin'i Kornelio. Dia mazava be izany fa tsy ny amin'i kisoa fa ny amin'i Kornelio. Satria hitan'i Petera avy eo ilay izy an, ilay izy nge tsy nihinana akoho nge Petera avy eo tsy tonga tao ambany izy dia io tokoa ary ny lambany ny haniny e, fahitany iny fa ny amin'ny olona izay neritreretina fa maloto taloha dia ny hafa firenena, ny jentilisa izay tsy tokony Neritreretina hoe handray an'izany Fanahy Masina izany ka handray an'izany batisa izany. Tsetsatsetsa tsy ato izay an, satria tsika mantsy indraindray an, hozy ny olona ianareo, ohatran'ny tsaratsarain'ny olona be loatra tsika indraindray e, nefany an, ny tena marina, ilay olona ange mampalahelo e, mbola mety tsy ampy fandinihana tsara izy an, dia mba miezaka tsika mandinika, fa tsy any aloha ny resaka androany. Mampahery anao aho, tia anao Jesosy. Diniho ny tenin'Andriamanitra. Mivavaha mihitsy e, alohan'ny hamakiana tenin'Andriamanitra dia tena hoe Fanahy Masina ô, hazavao ny saiko. Haleloia. Fa teto izany dia izao, nantsoina ilay vehivavy. Vehivavy ve dia hitari-tafika? Nefa ny Deborah isan'ireo nitatsangan'Andriamanitra hitsara ny zanak'Israely tamin'izany fotoana izany satria tsisy mpanjaka havana malala. Dia niasa ry Deborah. Nandroso izy. Tari-tafika izy, fa zao no teneniny, nisy condition, condition anakiray noteneniny an, tandremo ary ozy izy andeha ho any an, tsika fantatro fa handresy, haleloia. Ny olona manana ampinga ry havana, ny olona manana an'i Jehovah ho ampingany ry havana, misy ady eo anoloany, fa fantany mialoha fa hivoaka mpandresy izy. Satria ny ampingany dia ampinga lehibe sy ampinga kely. Ny ampinga misy karazany, misy vita amin'ny hazo, misy vita amin'ny varahana, misy vita amin'ny vy. Nen'ny mpanjaka ary sady vita amin'ny vy no mifono volamena. Ry havana, tsy olana amin'i Deborah iza ilay fahavalo, tsy olana izany fa ny olana dia izao, tandremo fotsiny, maharesy avy any dia ianao miteny hoe tsy ianao no nandresy an, fa mba teneno manomboka androany fa ny vehivavy ampiasain'Andriamanitra, aleloia, tehaka mafy be izay vehivavy mihaino an'ity tenin'Andriamanitra ity fa nareo ireo dia ho ampiasain'Andriamanitra, ho Deborah ampiasain'Andriamanitra daholo nareo rehetra rehetra ireo raha anananareo ny hetaheta, aleloia, aleloia. Fa zao, nandresy izy, Verina avy any izy nandresy. Inona ny antony nandreseny? Satria nanana an'i Jehovah ho ampinga izy. Ary hiverenantsika kely iny tantara iny avy eo fa hiverina any amin'ilay Jeremia teo tsika. Jeremia mitaova ho ampinga, mitaova amin'ny ampinga lehibe, ampinga kely sy ampinga be, dia mandrosoa hiady. Ny tanjon'Andriamanitra amintsika dia tsika tsy hihemotra amin'ny ady. Tsika raha vao mihemotra amin'ny ady dia tahaka ny fahitantsika fa tsy manana ampinga isika, ry havana malala. Dia ny mbola tsy tonga ny ady, dia tenenin'ny Tenin'Andriamanitra isika mba hitaova, izany hoe haka fitaovana ho ampinga lehibe sy ho ampinga kely. Tandremonao koa miteny hoe ah, Testamenta taloha izany tsy ilaina intsony, tampinga lehibe. Andriamanitra miteny. Ao amin'ny Testamenta Vaovao, efa tonga Jesosy ampinga kely. Tandremonao. Za zany, ny Testamenta Taloha zany, tsisy raha ifandro fahasoavana zao rahalahy. Fa maninona nareo mitory teny any amin'ny Testamenta Taloha? Misy indray, tsy mitory any amin'ny Testamenta Vaovao mihitsy ampinga kely hozy izy. Dia lalàna, dia lalàna, dia tsisy inona afa-tsy lalàna, lalàna. Misy olona zao hoe, Araka ny teny taloha misy Jesosy nisy fotoana nisy lalàna niravany dia le lalàna mampifanditra le lalàna kely le lalàna tahaka ny hoe vehivavy an tsy mahazo miakatra miditra amin'ny tempoly akory raha vao tonga fotoam-bolana tonga fotoam-bolana mandalo fadim-bolana reny zao nisy ron'i Jesosy tsy problème taloha fa misy olona rey Te testament te tena Handray anjara ve ranabavy sao dia tonga fotoana? Misy olona reo ohatr'izany tena le lalàna be tena lalàna be misy olona tena hoe hay satria sabata androany a tsika aloha ianao io tonga eto io tsy tongatonga fotsiny miara mitandrina sabata aminay ianao raha androany ianao vao niaraka taminay tonga soa ianao faly be zay miaraka aminao faly be zay miaraka aminao haleloia Misy olona indray tena hoe tena andro sabata satria izany tany amin'ny testamenta taloha tsy azo atao ny mandeha mihoatra ny iray kilometatra sasany ohatra. Tsy azo atao ny mandrehatra afo rehefa sabata, tsy azo atao ny mividy zavatra. Dia misy indray olona efa dia sakafo mangatsiaka be mihitsy no hanina rehefa sabata ohatry satria izay no tenenin'ny tenin'Andriamanitra. Misy olona tena tahaka ny fariseo vao alohan'ny hisakafo Tsy misakafo zany aloha na raha tsy misasa tanana. Ahemotra hatraty ny ny lobaka dia misasa tanana hatraty. Dia misasa tarehy. Zay vao maninona? Zay vao andeha hisakafo. Jesosy nefa tonga tao am tonga teo am-pisakafoanana. Noana ny mpianatra, tonga dia nihinana. Dia hozy izy ny hozy izy ny fariseo hoe Dia ianao izany hozy izy tsy mitandrina lalàna a! Fa maninona ianao no tonga dia mihinana tsy misasa tanana? Dia hozy Jesosy hoe, E! Tsy izay miditra amin'ny vava ange mampaloto ny olona e! Fa izay mivoaka, satria tian'i Jesosy tena loto ara-bakiteny ny tian'i Jesosy tena teo, ilay mpianatra ohatra hoe voretra, ohatran'ny hoe tonga mba satana nefa tonga dia nihinana. Dia amin'i Jesosy tsy tsy any ny olana. Be fombafomba loatra ny fariseo fa nen'i Jesosy tsy le zavatra hohanina iny hoe somary ohatry ny nisy ohatry ny naloto tsy adinonao nisasa tanana dia nihinana ianao hoe voan'ny coronavirus dia tsy nisasa tanana tamin'ny gel ohatr'izay zany le izy. Teteny aminao ary havana ampinga be sy ampinga kely tahaka ny elatra efa teneniko anao teto ny baiboly dia tahaka ny elatra vorona tsy lasa lavitra ianao Raha ataonao tsinontsinona ny Testamenta Taloha, dia ho amboninao ny Testamenta Vaovao. Na mifanohitra amin'izany, Testamenta Vaovao ataonao tsinontsinona, fa Testamenta Taloha ihany ny anao. Za te teny aminao. Misy didin'Andriamanitra ao anatin'ny Baiboly. Ny didin'Andriamanitra rehetra tao ry havana malala dia nataon'Andriamanitra ho ampinga fiarovana antsika. Hoy izahay ity tsy ilaiko intsony ity didy fahefatra ity. Dia za te hiteny aminao, tahaka ny anao tsy mampiasa ny Testamenta Vaovao na tsy mampiasa ny Testamenta Taloha, tokony elatra hiakaranao. Testamenta Taloha, Testamenta Vaovao, miara-mikopaka, Haleloia! Fa andramo ny manidina fotsiny amin'ny Testamenta Vaovao, na andramo manidina fotsiny amin'ny Testamenta Taloha, dia jereo ny fiafaranao. Fa za te hiteny aminao androany, mila mandroso ianao, ary ny afahanao mandroso dia ny ampinga be sy ny ampinga kely. Isaia, Jeremia toko faha 51, ary io ampinga io ry havana, Andriamanitra, manaiky Andriamanitra. Tsika rehefa tafaray amin'Andriamanitra, ianao io rehefa tafaray amin'Andriamanitra ianao, haleloia, dia tsy ory ninininona intsony ianao, tsy ory ninininona intsony ianao. Jeremia toko faha 51 ange, vakintsika andininy faha 20 ka hatramin'ny faha 23. Ahoana ny tenin'Andriamanitra? Langilango sy fiadiako ianao. Teto izany ry havana malala, i Jeremia dia niteny tamin'ny zanak'Israely mihitsy mba handray an'Andriamanitra amin'ny tokony ilana azy. Be dia be ny olona tsy mandray an'Andriamanitra amin'ny tokony ilana azy. Be dia be ny olona ry havana tsy hainy, tsy hainy, tsy hainy ny mampiasa ny herin'Andriamanitra eny aminy. Andriamanitra ry havana, ny fivavahana, ny fivavahana dia tena zavatra tena tokony, tena zavatra tokony hampandroso ny fiainanao manontolo mihitsy. Hoy izy ianao hoe ahoana izany? Fivavahana ry havana rehetra rehetra. Raha Andriamanitra ry havana no alainao amin'ny fiainanao manontolo, tena hoe n'inon'inona zavatra ilainao, n'inona zavatra ataonao, dia Andriamanitra, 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 Andriamanitra. Dia za te hiteny aminao fa tafavoaka ianao. Misy amintsika ilaina Andriamanitra rehefa misy olana. Ilaina Andriamanitra rehefa karazana aretina voafetra. Rehefa ohatra hoe somary mararirary kely tsy dia mankaiza ianao an, tsisy ilanao an'Andriamanitra. Hoy ianao hoe ity vitana paracetamol, tsy fahotana ny mihinana paracetamol. Fa misy amintsika rehefa tonga any amin'ny cancer, any tsika mila an'Andriamanitra amin'izay. Nefa tsy mbola tonga cancer io, raha mitady an'Andriamanitra ianao tamin'io mbola vao zavatra kely, ry havana, ampinga kely, ampinga be, mitaova ny ampinga kely sy ampinga be ianao. Fa na ny aretina kely na ny aretina be no tsy eo am-pelatanan'Andriamanitra va ny fanapahana? Aleloia! Misy amintsika tsy mahay mampiasa an'Andriamanitra. Tsy mahay mampiasa ny fananantsika an'Andriamanitra. Rehefa amin'ny fotoana inona Andriamanitra no ilainao? Rehefa amin'ny fotoana inona ianao mila ampinga? Ampinga zany nge ry havana malala betsaka ny ilana an'izany e. Ny miaramila zao tamin'izany an, na dia ataoko hoe misy tsisy fahavalo fa misy hainandro dia hipetraka hisakafo izy tsisy azo hilofana dia ampinga ny ataony aloka. Ampinga. Misy fotoana tsika mahita an'ireny film taloha be ireny, ampinga ataon-dry zareo fandrahoana sakafo. Eo ambonin'iny no andrahoany, eo ambonin'iny ampinga vy iny no andrahoany ny sakafo na betsaka. Misy fotoana ilay ampinga ngeza be iny misy maratra dia entina roalahy amin'iny ampinga iny. Fa misy tsika aty aoriana tsy mahafantatra ny ampiasantsika ny ampinga. Be dia be amin'ny kristiana mandeha amin'izao fotoana izao tsy mahafantatra ny tokony hampiasany ilany an'Andriamanitra. Any ka mandehandeha manaonao foana. Fa Andriamanitra ry havana a! Andriamanitra, hoy ilay mpitoriteny anankiray izay, variana tamin'izay. Jesosy hozy izy a! Endrika be dia be Jesosy. Jesosy lehilahy, Jesosy vehivavy, Jesosy ankizy, Jesosy antitra. Ahoana roa izany? Fa rehefa renao ilay tenin'Andriamanitra, satria hozy izy, misy olona eto kamboty reny. Tsy manana reny, tsisy mpikarakara. Samy hafa ny zavatra vitan'i dada sy vitan'i neny e! Trano tsisy neny izany tena sahirana. Fa trano tsisy dada kosa irakirana ihany. Fa hozy ilay mpanompon'Andriamanitra e, nao hozy izy a. Afaka maka ny toeran'i Neny Jesosy. Jesosy hameno ny bangana avelan'i Neny. Raha tsy eo Neny, Jesosy afaka mameno an'izany. Afaka manome ny fitiavan-dreny Jesosy ry havana malala. Afaka mameno ny banga izay tsy vitan'i Neny. Misy olona tsangany eo. Ataony mahavita ny vitan'i Neny fa izy mampiasa an'iny olona iny. Jesosy afaka mijoro ho Neny eo amin'ny fiainanao. Raha Neny manque eo amin'ny fiainanao. Jesosy afaka lehilahy. Raha manque dady ianao na manque vady ianao, ny tiako tenenina amin'izay eo amin'ilay resaka fiainanao andavanandro. Hoy izy hoe tena za rery sisa. Mety maty ny vadinao, mety loza ny vadinao ianao. Fa zao ry havana malala, raha Jesosy ny ampinganao, Neny Jeremia eto dia zao ry havana malala, langilango sy fiadiako ianao, ianao no entiko manorotoro firenena ary ianao no entiko mandringana fanjakana. Langilangy ho'a ny fiadiana voalohany nisy indrindra teto amin'izao tontolo izao, langilangy, manao hazo be fotsiny dia iny no ikapohana ny haza, mandalo ny ny haza dia langilangy tsy mbola nisy lefona izany, langilangy, langilangy, na miady ary dia langilangy, tsy dia misy maty tamin'izany fa votovoto, dia izay mivoto resy. Fa nen'i Jeremia, Langilangiko sy fiadiako ianao izany hoe ny amin'ny zavatra rehetra Andriamanitra. Ianao no entiko manorotoro firenena. Mety manana an'ilay anona ireny nareo couteau suisse. Couteau suisse a dia mahafinaritra be ny manana anazy. Misy karazana antsy kely be dia be amin'iny. Misy karazana tsofa kely. Misy karazana ohatry ny tsofa kely dia misy ohatry ny famahana bouchon ana divay. Misy iny zavatra kely iny a Afaka miasa, misy tournevis kely amin'iny, misy tournevis plate, misy tournevis parker, misy an, misy clé allen kely, couteau suisse, ary me efa miitatra be zao rehefa nahita couteau suisse aho tena misy zavatra be dia be mihitsy tsy fanta tsy hisy taloha, couteau suisse zany hoe miaraka amin'iny fotsiny rehefa andeha handeha amin'izay alehanao an, dia be dia be ny zavatra vitanao amin'iny. Afaka mandrafitra kely, misy tsofa kely mihitsy ao amin'ilay izy dia andidy andidy saucisse kely indray ianao dia misy foana, misy rehetra rehetra, couteau suisse. Ry havana malala, Jehovah Andriamanitra, raha raisinao mihoatra lavitra noho ny couteau suisse eo amin'ny fiainanao, inona ny zavatra ilainao? Inona ny ady eo anoloanao? Inona ny fandresen-dahatra ilainao? Inona ny zavatra tsy ampy aminao e? Fa ny an'i Jeremia, langilango sy vedika, ianao no entiko manorotoro firenena, izany hoe amin'ny alalan'Andriamanitra. Hanaovany zavatra be dia be. Izao avy, Ianao no entiko manorotoro firenena, Ianao no entiko mandringana fanjakana, Ianao no entiko manaporoa, manorotoro soavaly sy mpitaingina azy, ary Ianao no entiko manorotoro ny kalesy sy ny mpitaingina azy. Ianao koa no entiko manorotoro lehilahy sy vehivavy, ary Ianao no entiko manorotoro ny antitra sy ny tanora, ary Ianao no entiko manorotoro ny zatovo sy ny virjiny. Ianao koa no entiko manorotoro ny mpiandry ondry sy ny ondry andiany, ary Ianao koa no entiko manorotoro ny mpiasa tany sy ny ombiny roa mizioka, ary Ianao koa no entiko manorotoro ny governora sy ny lefiny. Misy hatramin'ny cure-dent izy anabavy Itody. Ry havana! Ry havana! Aiza ho aiza ny Andriamanitrao amin'izany fotoana izany? Entinao mankaiza? Hoentinao aiza ny ampinganao? Misy fotoana apetraky ny olona ny ampinga. Rehefa tsy misy ady, apetraky ny olona. Ary ny ampinga, misy fotoana izy io fonosina. Rehefa tsisy ady dia fonosina. Fonosina dia mipetraka ao an-trano. Efa nisy ady. Fa ny mpanjaka manan-tsaina ry havana, ny mpanjaka manan-tsaina, izay mieritreritra sy mahafantatra foana fa amin'ny fotoana tsy ampoizina, mety tonga ny fahavalo. Tsy fonosiny iny. Betsaka ny olona, fonosiny ny azy ny ampingany. Apetrany tsara mihitsy Andriamanitra. Ry Petera saika nanao an'izany, navelany natory tany amin'ny farany aorianan'ny sambo kely Jesosy. Fonosina, mety ny fonosiny lamba kely. Nasiany ondana dia nitafiany lamba kely mihitsy. Oh, Jesosy, matory. Nasiany lamba, fonosina. Maninona ny ampinganao ny fonosinao? Moa va ianao tompon'ny rahampitso? Tsy mahavariana ry havana, tsy mahagaga ny mahita kristiana mikoropaka amin'izao fiainana izao. Tsy mahita ny tokony atao, mikoropaka dia manaonao foana. Satria maninona? Satria ny azy ny ampingany an, fonosiny, ampangalany toerana. Ry havana malala, Tamin'ny andron'i Solomona, nipirina daholo ny ampinga. Nipirina ny ampinga, nipirina ny fiadiana rehetrarehetra. Amin'ny lafiny iray, an, mahafinaritra izany fiainana tsy misy ady. Saingy izao ry havana, nen'i Solomona ny ampinga, Niheveriny fa hiarovana amin'ny ady amin'ny fanjakana ihany. Ady ho antsika ange rahalahy a! Tsy ny tsy fisiam-bola ihany a! Azafady a! Matetika mihevina fa tsy hoe coronavirus akory. Azafady tompoko. Napetrak'i Solomona ny azy ny ampingany. Satria Solomona mieritreritra fa olona mitambasy no ilan'ny ampinga. Nofonosin'i Solom- i Samsona ry havana ny ampingany rehefa niaraka tamin'i Delila izy. Satria izy mieritreritra fa ny Filistina mitam-basy ihany, mitana sabatra sy lefona no fahavalony. Betsaka ny kristiana mametraka ny ampingany dia fonosiny tsara. Ry havana, rehefa napetrak'i Solomona ny ampingany nofonosiny, Hay kay ny fon'i Solomona ry havana, tokony nila ampinga ihany koa. Ny varavarana hidiran'ny fahotana mapotika ny fiainantsika dia amin'ny lafiny be dia be. Tsy voatery amin'ny lafiny tsy fisiam-bola ihany no mahatonga anao ho tafintohana. Tsy amin'ny alalan'ny lafiny ady isan-karazany sy ny aretina ihany no mety mahatonga ny finoanao tady hidina. Dozany amin'ny lamindamina aho fa tao amin'ny fitiavana vehivavy no nidiran'ny fahampotehana tamin'i Solomona. 1001 ny vadiny nefarany. Satria nahoana? Satria ny azy ny ampinga tsy nataony tahaka an'i Jeremia. Fa ny an'i Jeremia ry havana, ny ampinga ny azy entiny manorotoro ny lehilahy sy ny vehivavy sy ny antitra sy ny tanora. Tsy nanavahany n'inon'inona fa eny aminy andro aman'alina ny ampingany. Devoly nge ry havana fetsy e! Tsy manome voninahitra azy akory tsika. Fa tsika raha tsy misy fanan'Andriamanitra tena amidin'ny devoly. Ary ny devoly dia zao, taloha izy miseho amin'ny endrika tsy haiko avy. Fa azony atao miditra amin'ny alalan'ny zavatra hafa ry havana malala, raha vao hitany fa mipetraka ny ampinganao, mifono ny ampinganao, ao amin'io fitoerana, ao amin'io fotoana io, no hidirany manafika eo aminao. Ry havana malala, Aza avotsitra ny ampinganao. Aza apetraka. Aza avela maka repos zany Jesosy eo amin'ny fiainanao. Aza avela maka vacances zany Andriamanitra ry havana. Ka hoe pause kely aloha tsika Andriamanitra, pause kely aloha Jesosy a. Milamina ny fiainantsika. Mifankahita ihany tsika rehefa a, mifankahita e, mandra-pihaona tsy maintsy mbola hihaona ihany. Tsy ry havana. Davida, andro anankiray nisarahany tamin'ny tsy nitondrany ampinga, lavo teo an-davarangana izy. Heverin'i Davida fa ilay ampinga lehibe ihany, fa adinony hatramin'ny ampinga kely. Izany no mahatonga antsika ry havana Mitandrina. Za zao vao omaly dia miala tsiny aminao aho ranabavy, nesoriko ianao tato anatin'ny groupe. Tsika tena hivavaka e. Mety misy manontany nareo indray asorina ato amin'ny groupe sy ny sisa dia jereo fotsiny ny zavatra mety nataonareo talohan'izay. Tsika zao tsisy fotoana intsony an. Zay ry havana, za tena miteny anareo, nareo ato amin'ny groupe ato mahafantatra. Tahaka ny ahoana ny fifaliantsika rehetra rehetra. Miara mifaly tahaka ny rehefa avy eo sy ny tamin'ny maraina. Zay ve masiaka? Tsy masiaka izay. Mahafinaritra. Zay mahay miaraka amin'ny olona rehetra. Nareo mahita. Tsy mbola nambanana basy nareo tao. Fa zao. Henonareo tsara ty zavatra teneniko ty. Tsika ho any an-danitra tsika. Tsy fotoana fisangisangiana intsony. Zay zany tsisy Ohatra, ny ampinga ny fonareo, tsy notazominareo ny ampinga tsika, ity misy hafatra kely, mety misy mijery any ambadimbadika any. Ny atao hoe miditra ao anaty groupe anankiray ianao, dia tahaka ny miditra anaty fiarahamonina anankiray. Raha ao an-tranonao irery ianao an, Dia fiainanao ny ao. Fa rehefa miditra amina fikambanana ianao, zay zao ry havana, na ny vadiko iny an, vao enin-taona iny tao anaty chorale, ary nobeazina tanaty chorale, nobeazina tanaty fikambanana, mahay manaja an'izany hoe mpitarika, mahay manaja an'izany hoe zao ny fepetra ato. Za koa vao kely aho dia skoto dia tao anaty fikambanana, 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 ary za dia mpanao fikambanana. Ianao rehefa miditra anaty groupe dia tadidio, fiarahamonina io idiranao io. Dia rehefa fiarahamonina io idiranao io dia tsy ze mety aminao irery intsony ny atao fa ze mety amin'ny rehetra rehetra, indrindra ze mety amin'Andriamanitra. Misy aminareo an, mety maty maty antoka ihany nareo, misy aminareo zao sorisorena ohatra hoe amina zavatra mety tsy madinika dia vitanareo mihitsy ny tsy manaraka fandaharana intsony satria nareo mbola tezitra. Dia za nefa te hiteny aminareo an! Tena mety tsy nisy ampinga teo amin'ny fonareo dia mora tezitra kely ohatran'iny nareo dia mety nefany an, mety ho faty antoka ihany nareo satria fotoana izao, izao tsisy fotoana intsony tsika efa, izao ange ry havana efa tsisy fotoana, izay manokana aloha tsisy fotoana an'izany intsony e, hay izaho ve ireny tsy teo hoe, ohatra izany hoe andeha ataoko sanatria mihitsiny an, sanatria ohatra hoe teto izany Berthe Sava androany, dia raha tsy tonga eto izao sanatria Berthe Sava amin'ny heriny, na i Maman Valintine na Marie Jo, izay ny anarana hitako eto, raha tsy eto izao nareo amin'ny heriny an, Dia mety remarquer-nao fotsiny hoe tsy eto nareo fa tsy possible mihitsy hoe antsoinay tsirairay allo anabavy Berthe fa tena ahoana loatra ianao no tsy tonga e! Tongava moa ry se a! Tongava moa mivavaka e! Hitanao! Mahafinaritra ange mivavaka. Vita izay dia nena ianao miantso an'i anabavy Marie Jo a! Marie Jo ô! Fa naninona ianao no tsy tonga? Hay! Nga nisy nahasosotra anao? Inona avy no nahasosotra anao? Inona avy ny zavatra hay! Tsy mety! Andao re hivavaka. Ry havako malalako, tena raha eto amin'ity fikambanantsika ity aloha, betsaka ihany nareo nefa teneninay an'izay fa mbola teneninay eto koa, raha tonga eto nareo androany, faly be mihitsy zay hoe io hono Jodina, aleloia, io fifaliana fita, io Olga Ranorosoa, io ianabavy ito dia ry Karako, faly! Fa raha vao tsy tonga nareo an, Dia ohatry ny tsy mifantoka any amin'ilay nareo tsy tonga izay fa mifantoka ato amin'ilay tonga indray io Zina Teoda. Haleloia! Ka raha miandry izany nareo any ambadika any, zany aloha dia tsy hiverina hijery mihitsy raha tsy tonga eto mihitsy pasitera tena tena miteny anah mihitsy hoe dia teneninay nareo androany fa tsy possible izay. Anontanio daholo ireo olona eto amin'ny groupe ireo fa tsy mbola nanao an'izany izay. Ny anay na manao demande d'avis izany ary tsy ataonay. Ny antony dia izao, Ty filazantsara ity nge ry havana malala e! Tsy hitambatambazana hoa tsika mahazo an'izy ity fa ampinga, ifandrombahana izany filazantsara, ifandrombahana ny ampinga. Za dia teny aminao androany, raiso ny ampinga be sy ny ampinga kely dia arovy amin'ny ampinga hatramin'ny zavatra eritreretinao kely. Mety gaga nareo, vao ziponareo fotsiny ranabavy no efa tonga miakatrakatra dia efa manomboka miteny zay, oh ranabavy ô, ampinga kely ô, tandrintandremo ihany ô. An? Fa ny zipo miakatra ohatran'iny ihany nge niakatra ohatran'iny niakatra ohatran'iny e! Io zany inona ny idiran'izay zipo? De ho anay aloha misy idirana izany e! Ampinga kely sy ampinga be, hirika kely hirika be, varavarankely varavarambe, rehefa tafiditra ny fahavalo de tafiditra! Ka za dia teny aminareo manao hoe, Neny Jeremia, n'inon'inona teo anoloany, n'iza n'iza manoloana azy, dia zavatra tsotra ny azy. Ianao no langilango sy fiadiako Andriamanitra, amin'ny zavatra rehetra. Na ny hitantananao ny volanao ange ry havana malala e. Hoe tahian'Andriamanitra ianao. Za tena te hiteny aminao. Mety mpandraharaha ianao, zay koa mpandraharaha. Mpandraharaha koa zay eo amin'ny fiainanay. Fa io vola io nge ry havana na io vola io ary tsy tsy hainao zany mitantana an'io e. Tsy haintsika zany mitantana an'io raha tsy misy fanahin'Andriamanitra tsika. Ampingako. Za zany raha entiko hanorotoro hoe fa fatiantoka sy tsy fahaiza mitantana de entiko hanorotoro an'ireny de langilango sy fediko Andriamanitra. Na enao io ary hitady vady, tena teneniko anao fa raha langilanginao sy fedinao Andriamanitra, tonga de omen'Andriamanitra any amle tena izy enao, fa tsy mbola hitanao zany tafatotona any amina olona tena tsy izy. Misy hoa ny kaiamba tena izy de misy ny kaiamba tena tsy izy, fa mety tafatotona any amina kaiamba tena tsy izy mihitsy enao. Dia hampalahelo fa zao, amin'ny lafim-piainanao rehetra, amin'izay rehetra alehanao, langilango sy fiadiako ianao an, Andriamanitra. Nen'i Paoly moa ry havana any amin'ny Efesianina fahenina andininy fahenina ambinifolo any nge ry havana e. Tonga dia bangony zavatra anankiray. Tano mafy ny ampinga, tano mafy ny finoana ho ampinga. Izany hoe ny finoana, io ny an'azy ny ampinga. Ny an'i Paoly ry havana, arahan'ny finoana daholo ny zavatra rehetra. Arahan'ny finoana. Izany hoe Andriamanitra miteny izany hoe lazao amin'ny zanak'Israely mba handroso, finoana ange ry havana e. Averiny impiry amintsika ary fa ny olon'i Jordana ange tsy nijanona e. Nandeha foana e, mandra-piroboky ny tongotry ny mpisorona teo amin'ilay rà. Izany hoe ianao izany an, raha olona tsy manam-pinoana, tsy hisokatra, tsy hijanona ny rano, fa ianao aloha no manatsoboka ny tongotrao. Inona moa ny endrik'izany? Inona ny finoana any anatinao? Miteny Andriamanitra hoe mandrosoa, dia mandrosoa! Fa rehefa mandroso ianao, Haleloia! Ohatry ny anabavy itody, izany marina mihitsy ka. Zay rehefa manana projet, zay rehefa manana na mandray karama na ohatr'izany. Jesosy an, indreto ny vola. Tsy anay ireo fa anao. Eto any amin'ny lalana tokony ho izy ireo Andriamanitra. Misy zavatra tokony ho vidianao izany. Fa raha ampinga kely sy ampinga be ny hitantananao an'io, tsy lasa mividividy zavatra tsy izy izany ianao. Hitanao mihitsy izany any amin'ny tena tonga dia any amin'ny misy olona tena mifanena aminao tsy ampoizinao mihitsy, any ny fitahiana anao. Aleloia. Za te hiteny aminao androany. Finoana, ampinga. Raiso Andriamanitra. Hatramin'ny zavatra kely ka hatramin'ny zavatra be. Misy amintsika manam-pinoana rehefa aretin-kibo fa tsy manam-pinoana raha sanatria coronavirus. Misy amintsika raha tsy fisiam-bola kely dia manam-pinoana tsika fa rehefa rehefa tsy fisiam-bola mihitatra elaela iny dia tonga tsika dia latsaka daholo ny finoana. Za dia teny aminao androany. Hatramin'ny kely ka hatramin'ny lehibe. Na ny ampinga be na ny ampinga kely na ny ampinga kelikely na ny ampinga salatsalany an, raiso an. Tano mafy an. Ataovy finoana ho antsika rehetra rehetra. Za dia teny aminao androany, hamaranako azy, le tantaran'i Deborah teo. Ty havana misy zavatra. Any amin'ny andininy fahadimy rehefa naharesy an'i Sisera ry Deborah dia nanao fihirana izy. Ohatry ny karazana nanoatra salamo kely izany izy. Dia izao ry havana malala no nataony an. Ary Deborah sy Baraka zanak'i Abinoma dia nihira tamin'izany andro izany ka nanao hoe, Noho ny fitarihana sy ny fahazotoan'ny vahoaka nanolo-tena, dia mideraha an'i Jehovah. Izao ry havana malala. Haleloia. Ry havana malala an, ianao an, Na manana ampinga koa ianao, tsy manana fanoloran-tena hitoky sy hampiasa ny ampinga, dia ohatry ny ampinga niafina ihany iny. Ohatry ny ampinga tsy nisy ihany iny. Fa za androany tena te hiteny amintsika rehetra rehetra an. Ianao io handresy. Ny fandresena eny aminao dia tsy aminao, fa noho ny ampinganao. Androany an, aza avelanao, aza avelanao Hisy zavatra hafa hanaloka ny fiainanao. Aza hitoky amina zavatra hafa afa-tsy amin'ny ampinga ianao, dia Jehovah Andriamanitra, Jesosy Kristy, ary ny Fanahy Masina. Raiso ny ampinga. Mampito, mitaova ny ampinga kely sy ny ampinga be. Raiso tahaka ny nanaovan'i Jeremia azy. N'inon'inona zavatra ho ataonao manomboka androany, dia raiso Andriamanitra hanatanterahanao an'izany. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany. Mino aho fa voarainao ny hafatritsika androany. Tsy olona mandeha ho azy ianao io, tsy olona mandeha vidy ianao io fa misy ampinga eo anoloanao. Mandrosoa ianao fa ny ady eo alohanao, ny ampinganao efa mikarakara an'izany. Matetika ry havana, ny ady tao amin'ny baiboly tao, le olona asain'Andriamanitra manana ampinga fa le ampinga tsy miasa. Fa ahoana mahatonga azy tsy miasa? Nataon'Andriamanitra le fahavalo ihany no mifanaritaka. Misy fotoana Andriamanitra, ny zanak'Israely ady amin'ny Babylonianina, Ny zanak'Israely asainy mivonona amin'ny ampinga, fa nefa misy fianjakana hafa atsangan'Andriamanitra hifandrafy amin'ny Babylonianina. Dia ireo no mifandrafy, ianao mitana ampinga fotsiny. Ny zavatra tian'Andriamanitra aminao dia izao, mivonona ianao. Tano ny finoana ho ampinga. Raiso Jesosy hiaro ny fiainanao. Raiso ny tenin'Andriamanitra. Entinao mandeha n'aiza n'aiza alehanao. Fa raha tenin'Andriamanitra ny ampinga eo anoloanao, ny zavatra rehetra ataonao, ny hetsika ataonao rehetra, eloavan'ny tenin'Andriamanitra. N'inon'inona zavatra ataonao dia jerenao foana hoe aiza ho aiza izany, aiza ho aiza ny référence an'Andriamanitra, aiza ho aiza ao anatin'ny sitrapon'Andriamanitra izao zavatra ataoko izao. N'inon'inona hetsika ataonao dia mieritreritra foana hoe Andriamanitra ô, hatraminareo vehivavy ireo, manao anareo hatramin'ny vadiko, na lehilahy koa ary. Averiko foana, rehefa hivoaka ny trano izy dia mijery fitaratra izy dia izao ny zavatra teneniny, Jesosy a, mety aminao ve izao? Fa rehefa mety aminao izao dia mety amiko. Androany te teny aminao aho, hatramin'ny zavatra kely ka lehibe, manana ampinga ianao, mifanaraka amin'ireo, mifanaraka amin'ireo ny ampinganao, mifanaraka amin'ireo, ary havako malala. Olana kelikely manana pinga kely ianao. Olana ngeza be sarobana manana pinga be ianao an. Ho tahin'Andriamanitra anie isika tsirairay avy. Hivavaka isika amin'izao fotoana izao. Tsy irery ianao ary tsy mandeha vidy ianao fa tena manana tena manana. Ampinga manoloana anao, mialoha lalana anao. Hivavaka tsika amin'izao fotoana izao. Jesosy aho misaotra anao satria voatory teto indray ny hafatrao Jesosy. Ary matoky aho Jesosy fa voarainay tsirairay avy izany hafatra izany. Fa ianao tokoa no ampingan'i Davida ka nahalavorary nalehany. Ianao ny ampingan'i Jeremia. Ianao ny ampingan-dry Ezekiela. Ianao ny ampingan-dry Paoly. Ianao ny ampingan'ireo mpanompon'Andriamanitra rehetra izay tafavoaka tamin'ny ady ireo. Androany Andriamanitro, izao fandaharana izao, izao fanompoana ianao izao, tsy manana afa-tsy ianao koa izay ampinganay. Ampinga lehibe, ampinga kely, hoentinay amin'izay rehetra alehanay. Hoentinay mandeha amin'izay rehetra alehanay. Andriamanitro ô, ampinga lehibe sy ampinga kelinay ianao. Meteza ianao hitoetra, hialoha lalana anay. Misy fotoana izay tsy manana sabatra Andriamanitro. Fa ny zavatra fantatray dia manana ampinga izahay. Voaaro izahay. Voaro amin'ny fahavalo. Voaro amin'ny olana. Voaro na dia amin'ny hainandro aza. Tsy nivoto ny tongotry ny zanak'Israely. Tsy rovitra akory ny akanjony. Nefa main'ny andro ny toerana nandehanany teny an-tany efitra. Satria nisy ampinga niaro azy tamin'ny hainandro. Tsy matin'ny hanoanana izy ireo satria nisy ampinga niaro azy tamin'ny hanoanana. Andriamanitra ô, tamin'ity androany ity, Andriamanitra ô, dia nisy ampinga niaro an'ireto mpanomponao. Nisy olona nanala fanadinana, ianao ny ampinga nanolo-tsaina azy. Niaro azy tamin'ny tsy fahafahana fanadinana. Misy olona narary. Misy olona Jesosy ô, narary. Ianao ny ampingany, niaro azy tamin'ny fahafatesana. Jesosy ô, misy olona tsy niteraka tahaka ny ana, fa ianao ny ampingany tsy nahafa-baraka azy. Misy olona ety atrikady, fa zany olona izany Jesosy a, raha mandray anao ho ampingany, ka ho raisiny avokoa ny tenin'Andriamanitra, raisiny avokoa ny finoana rehetra, finoana anao ho ampingany, dia ho tafavoaka izany olona izany. Misaotra Jesosy malala. Androany ry havana, raiso Andriamanitra. Sambatra ianao manana an'i Jesosy. Dia tazony izy. Dia raiso, dia ampiasao amin'ny zavatra rehetra. Mety tsisy sakafonareo ao an-tokantrano ao. Raiso ny ampinga. Tsy ho afa-baraka tsy ho noana ianareo, tsy ho matin'ny hanoanana. Be raiso ny ampinga kely. Mirosoa amin'ny finoana. Mandrosoa. Mandrosoa amin'ny ady. Mandrosoa fa tsy maintsy handresy ianao. Ampinga tsara azo antoka isika ry havana malala. Mety handalo ady, hiatrika fitsarana ianao. Aza matahotra, mandrosoa. Mety ranomasina mena mihitsy, mety tendrombohitra lehibe ny eo anoloanao. Raiso ny ampinga kely, raiso ny ampinga be. Dia mandrosoa fa omanina anao ny fandresena. Hiaro anao Andriamanitra. Ho tahin'Andriamanitra isika rehetra rehetra. Misaotra Jesosy a. Misaotra ny amin'ny fahatanterahan'izao fotoana izao. Dia misaotra anao satria tsy tanteraka izao raha tsy ianao no teo. Mankasitraka. Devoly sy Satana dia tsy afaka hanendaka izany teny izany ato anatinay. Misaotra Jesosy a. Haleloia. Amen. Jehovah no harambatoko sy batery fiarovana ho ahy. Haleloia. Ary Mpamonjy ahy. Miara-hira tsika androany hoe Alofy aho Tompo a. Vatolampy Alofy aho. hiarovako. Haleloia. Ampingako famonjena sy fiarovana avo ahy. Alofy aho. Alofy aho Tompo ô, fa mialoka Fa aminao. mialoka aminao aho. Arovy aho. Ambany sandrinao. Alofy aho Jesosy ah. Aleloia. Alofy aho. Fa mialoka aminao. Fa mialoka aminao. Arovy aho. Ambany. Sandrina nanonja mafy. Ianao no ialofako isan'andro, harambato iafenako. Ndao hiafinao ambany Eo aminao ampinga lehibe tsika rahalahy. Alléluia. Raha Raha manonja mafy ny alon-drano, manana ampinga ianao. alon-drano Tenenenao ny ampinga Jesosy. Ianao no Fialofako isan'andro. ialofako Amen. isan'andro Jesosy. Harambato zay iafenako Ndao hiara-hiafina ao anatin'izany ampinga lehibe sy ampinga kely izany tsika. toerako Alléluia. Tiako ianao raha hihira androany. Alléluia. Alofy aho. Alofy aho fa mialoka mena Teneno hoe alofy aho e. Arovy aho Ambany sandrinao. ambany sandrinao Dia mbola tena hiteny ary tsika hoe alofy aho Jesosy, alofy aho e. Alofy aho fa mialoka aminao Minao arovy aho ambany sandrinao Raha manonja mafy ny alon-drano Alléluia. Ianao no fialofako isan'andro. Fako Isan'andro isan'andro. Tsy androany aho. Harambato Harambato. zay Izay iafenako. iafenako Eo aminao ny toerako Amen. Jesosy. Raha manonja mafy ny Raha manonja ny alon-drano, manana ampinga ngeza be tsika. Ianao no Isan'andro ialofako isan'andro Alléluia. Harambato zay iafenako Eo aminao ny toerako Miantsoantso anao aho Tompo Raha manonja mafy ny tafiotra Tsy manana harambato Tsy misy fialofana azoko ianteherana afa-tsy ianao Tompo eo aminao ialofako ianao fianteherako ianao Mialoka eo aminao Samy mialoka eo ambany ao ambadik'ilay ao ambadik'ilay ampinga lehibe. Azo antoka Jesosy. Tsisy marombaka zay eo ambany tananao Ny sandrinao teo eo foana Tompo! Raha manonja mafy ny alon-drano Ianao, ianao, Alléluia, harambato fialofako ianao Alléluia, fenako eo Eo ihany ny toerana. Manonja angamba ny alon-drano. Aza adino. Manana fialofana ianao isan'andro isan'andro mitady an'Andriamanitra. Alléluia. Amen. Dia mitoky ireto olona ireto Jesosy fa manana ampinga. Afaka manonja ny alon-drano. Manana Andriamanitra ho ampinganao ve ianao ry havana malala? Aleloia. Harambato zay iafenako eo aminao ny toerako. Mahereza isika rehetra rehetra. Jehovah ô. Amen Jesosy. Jehovah ô. Te hiantehitra aminao tanteraka aho. Ilay ampinganay mandrakizay mandrakizay. Fa tsy misy toerana azoko ialofana ankoatry ny eo aminao. Amen Jesosy. Fa sambatra izay mialoka aminao. Eo aminao no itoeran'ny zanak'olombelona. Tompo ô, azo antoka ny mialoka aminao. Fialofako ianao. Aleloia ry havana malala, za te teny aminao androany. Azo antoka, azo antoka ny ampingantsika. Indray ohatra mampalahelo hely ny eritreretintsika hoe Aleloia. Kamboty aho, miady rery, miady rery, amin'ny fiainana. Tsy mba manan-kantena Za nefa te hiteny aminao Mety hamakivaky onjam-piainana ianao Soa ihany ny fiainako e An-tanan'Andriamanitra Ilay ampinga lehibe sy ampinga kely Haleloia Tsika izany Tokambotsy aho Miady irery Ry havana malala Mety tsy manan-kantenaina ianao ekeko izany Za nefa te hampahery anao androany a Mamakivaky onja ianao F'ianao nge manana boky e Aleloia Samia manandratanana tsika rehetra ao ambadiky ny ampinga lehibe Tsy hamely irery ianao Tananao Jesosy a Misakambina Raha misy miady e Mbola hifaly aho Manoatra noho ny mpandresy aho Manana anao Dia ho averintsika ihany izany Ao ambadika ampintsika ny hira Ilay zava-tsoa Tsy hamely Izany Jesosy a Isakambina Raha misy miady Sy vory hifaly aho Hifaly eo ambadiky ny ampinga lehibe Mihoatra noho ny mpandresy ianao Manana ampinga lehibe ianao Aleloia Mahereza ianao. Ao ambadiky ny ampintsika ny hira. Ao ambadiky ny ampinga nanaovantsika an'izany hira izany. Mirehareha amin'izay ianao alohan'ny fahavalo. Ao ambadiky ny ampinga ny hiranao. Ohatran'ny tsy manana, ohatran'ny tsy mahafinaritra ny fahitana anao a. Ohatran'ny olon-dresy izany, fa tsy fantatry ny olona fa olon-dresy ao ambadiky ny ampinga lehibe. Zany efa mino ny aminao. Haleloia. Tsy manary anao. Ny anjara lovanao ampinga lehibe sy ampinga kely. Haleloia. Oh. Tsy manana tsy mahafinaritra ny fijery ahy Olon-dresy no fijerin'olona. Misaotra Jesosy a. Zay fa tsy hitan'ny olona ao ambadiky ny ampinga izahay. Aleloia. Asandrato ny tananao roa dia hiara hita hoe za matoky. Hey! Sandrinao Jesosy a. Misakambina reko izany. Raha misy miady tsy lalovako e. Mbola ho faly ihany aho. Manana ampinga lehibe sy ampinga kely. Oh Jesosy tena marina izany. Mihoatra noho ny mpanesy avereno. Tsy hamenomenana ianao. Misaotra Jesosy. misy ny ady dia mbola hifaly aho Manoatra noho ny mpandresy aho Manana Anao. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Ry havana malala te teny aminao androany fa tsy mpandresy ianao fa mihoatra noho ny mpandresy. Ny ady misy eo anoloanao fa tadidio e! Manana ampinga tsy azon'iza n'iza atao na inona na inona ianao. Andriamanitra ry havana ampinga tsy laitra na missile aza na bombe atomique aza. Tsy laitran'izany ny ampingantsika. Mahereza ianao. Hotahian'Andriamanitra anie ianao sy ny ankohonanao. Tapitra ny fandaharantsika fa manentana anao aho hoe raha mbola tsy tonga any amin'ny rahona lanitra Jesosy dia rahampitso alina tsika hihaona amin'ny sivy sasany anatin'ny vavaka fiambenana. Afaka fotoana fohy mbola hitohy ny fiderana ao anatin'ny groupe. www.andramokaizao.com ahafahanao mihaino ny onjam-peo Aky Radio andro aman'alina. Dia toriteny isaky ny adiny telo amin'ny iray amin'ny efatra amin'ny fito maraina amin'ny folo maraina amin'ny iray amin'ny efatra amin'ny fito maraina amin'ny fito alina amin'ny folo alina. Dia menoa finaritra www.andramokaizao.com Aza misaraka amin'ny Aky Radio e! Mampifanakaiky ny lavitra ary raha te handre fampaherezana ianao jerijereo matetika ny compte ny Aky Radio, Aky Media, mampionona Aky Radio ary Rado Aky Radio dia hifampahery foana tsika. Samia tahin'Andriamanitra, mandrosoa fa manana ampinga ianao an, tsisy hajanona eo anoloanao an, voninahitra anie ho an'Andriamanitra. Misaotra antsika nahatrana hatramin'ny farany. Aleloia.